Moletry nampihenahena. Tantara nisoratan'i Franco Razafimbolava. Tandrignesintsika niany ny tapany voalohany. Ô rababany e! Magnankôry moa velon-tegnantsika toy e? Anao amin'io tsy miasa, kapoakam-bary amin'ny harô à bazary arô fa 1500. Zany izy io he! Ary manakôry moa fandehan'ny ravin'antogny akamo tsy azahoagna fandehan-draha hely zalah? Fahitaviko izy ndre karaha ary mialahy fogna fitafitahiny akamo karaha tsisy resaka vadiagna aby fiarahagna anjareo indre. Hum! Antsôvô tô ary mialahy zay, dilan-draha tsy tiako raha magnan'zany. Aiza ke izy ke tokony anaovagna départ moletry zany ke zany ndraiky atany ravinanto zany, antsôva ary mialahy fa ary mialahy fa chauffeur-ndraha zay zany, malakilaky. Ary za jo fa tsy magneky izy ko tsy ray tampitrisa moletry ny zio eh. Na ho firy tapitrisa fa antsôva ke ary mialahy fa tsika koa tsy mahay programme zany fa izy mahay mahavaha raha magnan'zany eh, antsôvo izy. Zay eh, tsy maintsy dressegny baka ry mialahy ao mba azahoagna ray tapitrisa zany, ary ray tapitrisa zany ko avy ake tonga de efa ata kajikajy, tsy maintsy mividy vary gony araiky, lambiny amizay varovarotin'i madamo môfo mendomamy regny, môfo baolina sy ny tariny, leh tsy lafo aminjay igny ambavamboay satria o tompony mbô mahalany ke hoanigny harivariva. Hehe, oh he be ray tapitrisa zany ho anao mahavy zahay lavidavitra. Ao, mantera ambonin'ny seza eke moa babanah mila mikoragna aminah. Mbola tsara papa. Humm tsara fô. Zao fagnotoniagna apetrako aminà ry Mela o, manakôry tsara position nareo ndraiky Léopold io fa hitako anare karaha hifankifankalefaka fôgna, aza avy aminay. Are moa hifanambady sa hifampisipasipa magnan'io fôgna an? He, tadidio tsara fa fotoagna efa mandeha, lahilahy za mikoragna aminà io. Tsô fogna baka anah zanako aratiratiny eke fogna atakalony vaiavy hafa ake anah lany fotoagna ake mandigny azy igny anah tsy alainy vady aby. Humm sady tsy tiako toetry ny lalahy be magnan'igny magnano mampazalahy an'io mandrara ny ny hamoaho ake fogna. Zany fa raha maty hely anazy fogna heverina raha mbô homby raha. Ehe! Izy ave boka mpampagnano ho avy akeo ô! Tsaratsara aminazy ianareo roa miaro koragna e! Ya, zany tegna tiako aminazy, zah mihitsy hi-dresse azy niany. Ezaka fiarahagnanareo fa mandeha firy vôlagna, ny mpanjaiky te fogna re. Heveriny fa tsisy fagnahy dôko zaho mangigny fogna tsy mikoran-draha io, hehe. Fombany tsy miala, mba mandako mangala fatsiny. Ody atô! Ody! Ah, allô, mandroso. Salama tompoko ô! Ah, salama e, akôry agny? Salama tompoko ô! Kabary na ravinanto? Ehe, tsisy kabary fô mitady ry Mila ô. Hum, ehe, mangala place anah fa izy iha mikoragna aminay iha agny. Sady zah ravinanto tegna mitady anah mafy mihitsy, tsotsika de na iha avy. Ia, ehe, alifasiko koragna anah zany iha da. Izao malôha fagnotaniagna ambetrako aminao e, are i moa hifampisipasipa magnan'io fôgna sa hifanambady? Mbô mba raha zah hely edy tanjognonare tô ihany e. Satria baka hainao fotoagna zay fa mandeha, ary zanakanay io fa hita fa tavela aminay, sao de fôgna hialanao izy amin'ny andro farany agny? He, tsara hazava koragna, alô tonga de diany zay aza avy aminay raha tia atanao. Ehe, ninaha aminazy aloha tegna marigny tsy voan-kery fô zah vognogno, fô izy io bôka tsy maintsy asiagna fôgna le fizahavagna toetry. He, fampizaha toetry? Raha firy tagno loatra moa fizahavagna toetry? Afa hela zay. Zah kôfa nagnisy ka vinanto, afa fito vôlagna niarahana resy zanako zay ke mbala fampizaha toetry fa mbala tsy nifankahay. Amin'iny ndriky farahina fôgna amy zanako i, afa tsy mahazo ny raha koa ny zanako amy farahina io e. Ehe, izao anaovantsika azy, afaka roa vôlagna donc atombokontsika le resaka ny raharaha. Ehe, hela loatra roa vôlagna zany. Izy koa handigny zany, tsy efa tagno araiky eky fiarahagna re, aha za tsy madigny zany e, vôlagna araiky amezako anao, izy koa tsy digninà zany, anao koa tsy mety zany be, alefanay mandeha manambady edy izy e, ary maro olo tia zio ake io, hum. Zany ka zare andrefagna reo fa impiry magnontany zo ake te hangala vady zy fa noho ny fitiavany anao izy mbal tsy niterenay andeha hanambady azy ke dikan'izany vôlagna araiky fogna amenay ho anah ravinanto e. Ia e eh, kôfa magnanjany ikehigny zany e, fa zah ndraiky hody hely e, andeha hiomagnomagna malôha. Ho aza la madamo e! Manakory tsara moa position-tsika andro zay fa am 11 matsagna ka raha mbola tsy ety mitsemboko ny lakozia. Manakory tsara? Tsy kapoaka araiky moa nandrahointsika ny moaly igny? Ara fa igny edy namarigna avarintsika akato eh fa tsisy eky. Hum, zany moa tany zigny? Eh, aiza koa ahitagna 1500 hividianagna kapoakam-bary magnaraka toy? Raharaha eh! Magnino moa ry Melaka ao tsy angatahana vola hely sao dia fogna nagnapetraka goûter taminazy ravinanto igny? Satria boka tsara ndraiky hialialan'ny lamolamonin-draha amin'ny ry Melaka zay. Ao, andraso basy za handeha aminazy igny. Zay, izy koa misy 2000 amin'ny ry Melaka agny, vary kapoaka araiky 1500, lako sirany 500, hao ma, aty le magnazy zany eh, rano ampango ro mazava, pe, pare malôha igny. Fa izy ndraiky tsy maintsy atao biribirano amizay mitombo tsara ny sabeda, atao ohatry le limoaly bako. Oa zalahy, ino mba fandragnahandro matsagna be tô ary mialà ô, ana dimantera. Humm, avy eto koa zalahy ary mama e, manabataba hologno fogna. Za kony efa haligny be nao tamin'ny aligny e, za ke aminjay midory igny. Amezo vola hely aminao agny edy vidianagna hanigny niany mô tsika tô niany tsisy raha hohanigny e. Ary matoa reny rêve zany nahaly mety misy vola amy vinanto zany a. Oa, vola jiaby kony efa lany e. Oa, hitanà zany? Anà zany tsy mijery zay ray aman-dreninao atao tsao mankany mô magnano kibony aloha fogna anao agny e. Ke are ka mô tsisy vôla mahatonga anà mamorse be zah magnan'io mama? Tsisy, tsisy vôla, zany mahatonga zah mangataka aminao io. Tsy azonao honogno antsika nihinagna sabeda by rano boeny moaly igny, izy avy tena afangaro fely mirongo igny. Oa, izy io kony heveriko raha fa papa marary vavony fa kony hinanagna azy igny. Hein! Ino tsara koragnana ry Mela o? Aza hozohozogniny harary vavony anaha, anao kôfa tsisy vôla mivolagna fô eky. Zaza tsisy fagnahy man. Tsy mbô mitsinjo ray aman-dreny. Revirevy fô raha atanao akagny ivelany akagny. Tsy tsinjovina akony jalintsika am tragno toy ato e. Ana amin'iza la fa geda fa nagnambinanto zany? Zay! Ialako are fa ato tsy ahitagna raha. Za handeha e. Tô niany tsy mamôtsy no tsy miala maigny. Za niany mahita vôla fôgna. Ke nandiza vôla i mô andeha aiza? Ehe e. Zany koa le raharaha aminazy toy e. Tegna mbola mangagna mintsy lôhany mandiniky tany homboagna. Ary raha haiky aminao edy aza magnano kapiako agny edy e! Ah justement hitanà tompon-tragnontsika i rô magnamboatra lakôro rô. Ah rô malôha hevitro voalohany e, alô tonga dia ampiako izy magnano zy, amizay eky mbô mahazo argent de poche hely mahazo sigisigarety hely afa izy edy. Aa ary tegna marigny, ndao ndao izy tahimo igny any azahoantsika vôla fô igny any. Zay alako mihitsy akanjonah, ndeso agny akanjonah tô fa hainy tsara zah niany vogno hiasa marigny. Ao ia ndao. Akôry le babe! Mandeha fagnamboaragna lakôro zany. Ah! Baban'i Armela! Akôry! Misy ôlo fa mampitragnonareo karaha mangingigny anare io ao. Ay moa re aka fogna. Ke akôry? Kabary zalah. Eh eh! Kabary malôha misy eh! Nahita anao nikôfokôfoko amy Hasana tô tonga de havy zaho andeha hagnampy anao amin'izy tô eh. Ah eh eh! Tsara zany ka. Ary ianao tegna hitako fa anisan'ny mpamondro tragno akato tegna tsara fagnahy, avy eo mahay mifagnampy koa. Eh misaotra betsaka anao eh. Tahia zaho. Oh vao maika tsara, tsisy raha tsaratsara an'izay eky. Ny atao aza ampikarama ôlogno ke anao koa avy tsy nantsôvigny, ma ma ma, tiako tatô boehigny. Bon, ary izy koa magnano zany tonga defa alaintsika amin'ny lagniny lagniny eh, anao avy amin'ny lagniny atsimo avy agny, zaho avy avaratra avy atô. Tonga defa fihezintsika tarobia fa tsy fantsehigny eky. Ah ya ya ya, sady izy zay izy malaky mihitsy ka. Ah wa madama ô! Wa madama! Nagnankôry? Ah, avy atô edy anà malôha misy koragnantsika rô edy. Ah, ino ma koragna zany? Ah, hitanà baka hôlogno toy ato nagnampy za amy lakoro be toy. Ke sao de misy vôlavôla hely aminà akao amezantsika izy kôfa vita raha toy. Ke vôla ohatrino moa amegny azy zany? Ohatra hoe ray aligny. Ehe, za tô tsy ray aligny zany ampinano hanigny ake fogna izy. Ataovy ohatry hasa ambanivolo regny, hasa vita igny miaraka homagna ake. Ay ataovy vontrivontry ary vary lokinao koa zany edy e. Avy eo rô ataovy hena ndraiky tsaramaso agny de miaraka vita avy eo. Ah ia. Zay. Ke manakôry zany? Mety possible vitantsika roa lahy lakoro jiaby ty raha fahitanao azy? Hoa! Tsy ampafiry le fatany e, tsisy dikany amintsika izy koa ankefa tô edy. Oh ma! Zahay tanàna gagnony androny e, avy mandritsara avy agny. Zahay magnano tanimbarinay o lakoron'ny tanimbarinay o agny. Hehe, indray mandeha pokindraiky fogna magnano azy, vita. Aa ehe, hitako anà ndray tegna mailaka mihitsy anao ndray magnano lakoro io amy sisiny arô iagny, mafitsaratsara malôha e, tegna mahavelombolo, izy koa magnan'io aby ôlogno jiaby agnaty lakoro ato mifagnampy aminahy magnan'i, ah jalah tsisy raha magnantô eky e, tsisy akôho very, tsisy dôkotro very, raha tarimin'ôlo akato kony verivery aby kony satria tsisy lakoro. Ya, he, marigny hoana koragnanà zany. Oh madama a, andefaso jus ka fa mafana zahay ato e. Ia e. Hanomboko razana e, tokony tegna mampavila aminazy. Maman! Migiaka azy io anà ry Jôfa. Fa langa be bozoana azy ndre migiaka azy ndreo anà tsy mbô miany zahay ny zanany tô tsy mihinagna amin'y, tsy mbô dinihiny. Ah manintsy izy zany ramamany? Azo tô ndreko ny tegna manintsy marigna za zindre mbola misy bolongany la glace. Ary anà kambana kininana raindraigny mi papan'i Armela. Zao baka sagnatria ny vava malemy eky anà andro mahafagna be toy, mampanahiragna. Eh antegna tô boka fa tsy zatra mihinagna maraindraigny zany fa fa mandeha ho azy. Aza misahiragna eky amin'igny re. Oa, akato ny papan'i Armela misy ambiny godrogodro zao e, akôry? Parena? Alefaso tô baka zany ah! Mbola, ya tegna maro misy tapaka vilany igny alefaso tô fa tapany lanintsika moaly ndraiky niany igny, aboaka zany. Oui godrogodro lesy ty ouh hita tsara tany mboa zany niany moa ary ino ndraiky moa mitsidiky madama amy la fenetre rô hita mitriky mana programme rô ndraiky. Oa Jôfa, zahay ndraiky zanakà, zahay mbô ty hihinagna. Oa mama, ino moa izy io bisibisiky tsy mety mahaihay fa i. Eh, za hiboka mibisibisiky amy babanà rô hony zare boka hihinagna godrogodro zany ke mbô magniraka za hoe mbô tongoaso zay ny zanakao za, zany fô izy. Hum, bolongany godrogodro be araiky magnanjany ke hitagny niany hibanjaigny izy raiky fô homagna azy igny mô. Hum, mama tsy diniky za vo izy ndray fa mambosimbosiny fô andiany kôrô e, ambila hoena. Ary anà koa ndeha rô hindeso edy za he ataovy agnaty paosinà ka zany. Ah tsy magnino zao fa mantera mitsy anao homagna raha io fa aiza mirombo asa malôha, mantera mitsy anao mivoaka tsara anao, tohizanao le ninao avy amin'ny ilany arô i, za magnano fo akato. Ehehehe izy koa zany atany am labasy za hangala dôgno eh! Ea. Pi! Raha andeha nino tô koa zaza tsy manjala agnany baraka za. Tô, oa papa, za toa mbô misy godrogodro fa tsy raha namagna ny kibon'aloha akô fôgna. Tsa! Ino tô, tapaho andeso agny am mamanao agny e, ndao eky. Avesaka volagno aminazy e, tsaramaso miaro hena ron'olo akato. Ya zany ohatra asanjareo a. Ke zay ndraiky mama mbô mihinagna atao ndraiky. Amin'igny malôha mbola point d'interrogation e, mbola tsy hay. Ah! Lanin'ny godrogodro babè. Igny za tegna mahavita asa. Ya, en forme marigny za zany. Ya, he he, za mahita anao ndre kony tegna mahavita asa marigny anao ndreo fa dikan'izany koa antsika vao magnamatsanga koa mbola tsy vita io, tohizantsika ry lafo sa manankory? Oh, hiboka tsy ambelantsika izy koa tsy vita. Iny asa an-tanàgna e, vitaigny jusqu'à amin'ny farany. Ya, sady madamo teo fa nirako nandoko maromaro mihitsy amizay koa amy 3 heures regny antsika ty hihinagna, mbola afaka mihinagna, 5 heures harivariva ty hihinagna, mbola mihinagna fogna. Eh, eh, amin'ny atiavako azy mihitsy zany, oh pare. Moa, ko hoatra hanigny moaligny fogna hanigny hoantsika akato isan'andro. Eh zaza lahy maventy hoatra varavaragna eh. Tsôtsiko edy anà jô fa niasa tamin'ny tompon-tragno moa. Mbô nafahantsika telo mianaka nihinagna tagny mbô voky tsara. Mana za kony tegna nahatsiaro nilamigny tamin'ny moaligny. Fôntro hanigny igny ta mama. Za koa tsy nagnanaintra kony tegna nindesiko nody kony hanigny igny nisy nindesigny hely tatô eh. Ah he, vita malôha le lomoaligny igny eh. Akôry koa fandehany amin'ny andro niany tô ihany. Manakôry moa re ty nitandregny radio tsy naharegny filaza manjon-draha mbô agnanaovagna jakorepaka akagny agny homagna agny mandry regny. Za tendriky naregny. Agny zany farifarim-balabeo agny fa tsy haiko hoe azôvy na ty ho agny. Hum he, zany niany tsy maintsy ndeha ngorôgny agny eh, zahavagna ata tsy maintsy hita place zany. Ya, agny homagna agny mandry, miaritory. He be tsy maintsy mbola misy bôrabôra hely ery kafikafen-draha sy ny tariny. Ary izy koa hitanà tany misy fahavoazagny, antsôvy zah mô zah hiditry am-pandoky lesy te, avy mahazo hanigny maromaro. Ary zay hoy izy ry Mela hoe, Sakafo miomàna tsara re, zah ko kôfa magnantso, top raha agny e, sa aza ata lavitry lambahoanina re. Voilà! Kendy hihinagna fahavoazagnan'ologno atsika atao mpampahaligny matsagna. Oa zala, ino moa olagna amizany? Kapoakam-bary efa lafo, tsy mbô zaranao aby mbô misy fiaretan-tory eto Madagasikara aketo. Heverina fa misy izany moa agny andafy agny? Zay, eo re, za handeha. Ary aza de ela loatra de na magnantso mô manjary tara loky za eh. Oa mama, jusqu'à fiagna loatra moa lakozintsika tsisy môtro miresitry io. Eh izy kony miankigny avy amy babanah fogna eh, izy tsy miasa, akeboka tsisy raha andrahoigny izy koa tsy miasa, ary raha vinanto hely tavandraigny amin'ny na vôla kony tsy hentinao akeo eh. Oa, izy moa mama tadiavana andeha hamelogno antsika, andraso za fa tafiditra an-tragno ampakariny an-tragno zay vao eky zahay mamelogno ry. Ah, mbola ho agny zany eh, ndasaka avy mizaha lambahoany anao eh, tsô de magnantso tampoka ake papanah igny niany. Ia ô. Ody? Ody aminareo ato? Ah, mandroso Ravinanto, mandroso. Ah, mipitripitraha ake. Ia e, misaotra. Mbola tsara anao ato? Ah, mbola tsara e. Kabary e. Eh, tsy dia misy kabary loatra manakôry fô. Tsy eky nitady ary mialà fogna zaho e. Oary mialà. Oary mialà ô. Misy olo mizaha anao e. Ia ô, avy za mama. Oa, Léopold moa izy to ta. Raha ho aiza moa tsika to ô? Moi eh eh, atsika to niany ko ny série nitsangatsanga bazary agny eh. Misy raha vangaigny bôka atsika oi. Ouh! Tsy mety eh, ajanony fô pro nare zany niany moa. Zay tô misy tany imboagna eh, misy fahavoazagna andivonjena eh. Moi, dikan'izany misy fahoriagna zany amin'ny fianakaviagnanare? Ia, dadilahin'ny babanay io tsy nisy zany izy andiananay io. Ehe, afarakonkagna dôko ologno zany agny eh, dadilahin'ny babanareo lasy tiky fa helahela. Ehe, dikan'izany antsika tô ihany tsy maintsy miara-miaraka magnano foky eh. Ajanony foky fandianana zany ry Melao eh. Moi, i papanah magnantso i, andraso resaka. Allô? Top raha ato eh, aza mirekireky re zay tonga de avy eto. Efa marasy vilagny izy re mpahandro re, anao avy ake tonga de efa miditra amin'ny membre mpahandro. Ya, ya avy zahay ô. Ary ravinanto ko anie akato e, ata manankory, hentigny. Ya, tsy magnino, ndeso atao. Mila mitomagny e, zay ka ve ambara ho azy, mila mitomagny izy tonga atao. Ao, ambarako azy zany. Ao, alô tsika e, gadragna an-tragno mô tsika tô handeha. Hitanà ravinanto, anà kôfa tonga akagny e resy ary mialà, mila mitomoagny e, tegna mitomoagny. Ara zegny tegna mariky hoe fianakaviagna antsika izy maty. Eh, zany niany bôka tsy maintsy tomagnizigna feky ôlogno zany e. Raha tsy raha handeha hiravoravo dia antsika agny. Fô i ôlogno zany ndraiky fa antitra e. Raha fa nandihizigna fô ehe kô retaka e. Oa! Havantsika manakôry koa moa zany? Zany moa tsy raha niforomporogna rete. Vavanà môramôra ry mialà o! Alô fogna anao! Amin'ino amin'io koa fa tsy homagna hely magnano mikapokapoko ake. Tsy mbo zaranà misy zany. Tsy nampoiziko eky dada. Aoka zay mademoiselle, fomban'ologno igny. I tsy maintsy andalovantsika jiaby fô tompon-dalagna ninazy. Izay izy ry mamany e, ary mialà indeso akagny, andeso an-tany agny ampisandre hely akagny. Ya, agny izy mba mangala rivodrivotra, sao de efa misôsy problème hafa ake koa. Allô tsika zanako, efa tsy mipody eky dadahinay, nda. Allô. Raha tanare ndraiky mama tegna fa nampogno tsy tiako e. Olo tsy haiza nandihy tomoagnizigna ny faty. Ehe, magnanibaka antsika avake mbô homan-kanigny, tanà-tsika mijaly be io. Ah, zao izy ramose e. Hitako zegny anareo tegna malahelo marigny amin'ny fahoriagna tô. Za tsy saika hanontany, anareo moa fianakaviagna avy amin-jovy zegny? Ehe, izy re ndraiky tsy de fianakaviagnanay loatra fô namagna miara-monigny mifanerasera andavanandro ake de mampalahelo ô. Ehe, marigny zegny, tsy amezagna tsiny anareo. Eke manakôry zany, ino raha tokony atao izy io, asa ino raha manjary atao? I ana mizava namagna araiky mandeha mitaky vonjy rano vaky vary fotsy ndraiky vôla regny. Ah ya ehe, andraso za hizaha tovolahy araiky namako mandeha amizany agny. Hum hehe, Stefano toaka gasilahy rô, jango dramane aro mahavita azy. Olgagno tô Stefano. Atsika rone, atsika zay fa izy voahirika tompon-kavagna andeha hitaky tsy fitia tsy mba hetra zany agny, allo. Ehe, ary aleo tsika, tsisy problème baka zay. Ah, zay boka didintsika Jofa. Aketo fô tsika mandeha mandidididy amin'ny resaka raha karaha regny. Regny le hesantsika resaka makitatakitry mba hetra regny. Ao, alou rone, anao mitondra gony tô fa za tonga tô hagny kahie miaraka amin'ny stylo tô ha, ampandisitry le hazo. Alou. Ah na de zay ndraiky kôfa misy raha tô fandimbazagna e! Fandimbazagna manakory? Anà olo tsary nandeha école mahay manôratra tafiriagna moa anà. Oa! I bangazinà i. Oa! Zay! Tonga de fa atomboko antsika mitô tragno misôkatra tô. Ode! Ary amy tragno toy atô. Ahoana, inona ny anareo zay? Ya eh eh, i mitaky fitia tsy mba hetra zay tô ato e, amy quartier rô hagny, amy quartier nay rô hagny misy fa misy fahavoazagna. Ao ary ty, ay ve ty misy vola ty 5000 ty hoento any. Ah ok merci, azovy agnaragnara monsieur? Ah Aurélien fotsiny soraty any. Aurélien, ya ok misaotra anao Aurélien. Hoa zalahy, akory ataon'i Jofa ato? Karaha 3000 ndraiky soratana ka, valako ny 5000 e. Wa zalahy, anao mbola tsy maharaka dian-droloma na dorompitra tsara e. Ah, na dia zegny ndraiky tokony asiagna divisé par hely raha toy e. Ah, matsintsigny anao e, antsika andeha mivay avy araiky toy ato. Oh, dereo ato oh, amy tragno toy akagny. Mandroso nankôry? Zay, amy quartier-ntsika toy ato misy fahavoazagna e, i fitia tsy mba hetra izy takinay tô. Ao tô ndraiky misy vôla 1000 tô agny, sorato akagny. Zay, azovy agnaragna madame? Claudine ramose hoe agnarako, sorato agny. Ok, misaotra anao Claudine. Zay, soroatako baka Jofa rô. Ô zalahy, geda loatra i tô tsy soroatagna ngiahy, tsy mila soroatagna zany. Ah, ya ataovy aka 5000 fogna e. Tsy soroatagna e, teny malagasy mibôdagna be zany moa tsy hainà. Ao. Zay, atsika zay zany andeha amin'irito olo mpivarotra aby rito hono. Ehe, voaleviny koa fa voazagna igny Jofa oe. Aiza koa tandinana antsika niany to. Ehe, hevitra zany baka tsary lany. Ya, andraso agny misy le zalahy namako zay tegna camarade kenkaiky marigny. Za ze handeha akagny. Izy koa fa marindriny 11 11h30 farifary agny, tonga de fa magnano soirée za. Aza atao lavitra fa téléphone. Agny soirée ntsika niany e, agny homagna. Maman, papa koa fa favoazagna zaho toa tsy handeha e. Anare tsisy mitomagny, za fogna forcenare mitomagny. Hehe ya, zanako ô, tsara ndraiky manao fanaovana tagnina tamin'ny araiky igny. Oh, hena marigny anao magnano position fitomagnizagny. Ehe, araiky tô ndraiky zanako tsy resaka favoazagna zany, fa misy namako zay agny mipetraka Beloha agny. Andeha aminazy agny za zey. Matsantsagna magnan'igny are antsôviky, fa re ndraiky tonga de fa homaninay ao ato agnaty kapoaka. Ha Beloha lesy te, azovy eky zany Jofa. Oa, tsy hainà Galbert le mandehandeha akeo igny. Ah, zy moa igny, he hitako tragnon'izy igny. Olo nangatahintsika manga tamin'ny fahimanga igny zany. Ah, voalazanà madamo. Ary anà malakilaky e, izy koa fa pare, afa signaleo edy za. Jusque friagna moa tsika tô hagnano tô fogna maman ndraiky papa e. Izy tokony ary mila miankigny avy aminà fogna e. Ravinanto igny koa fa magnatitry moletry eke. Afa mijanogna de tsika am raha magnantô de vidin'ny moletrinà igny ampiasaigny mbô hidiram-bôla ake. Ary hitanà hiadanà chômeur, kapoakam-bary aminjay midangagna magnano ny tany. Ke hagnantô fogna zany atsika papa, ho velovelogno an-tragnon'ologno fihinanan-kanigny. Oa zalahy e! I olo toa zalahy karaha tsy gasy e! Fomban'ny gasy zany! Anà kôfa mantotry marigny zare hômagna, mandroso sakafo ao zare, anà moa handà, anà amin'igny fa mosary, mandroso atsika hômagna. Eha! Ary za magnano jaloko mitarimy piso minday remorque ary ny mamanà magnaraka za agny. Zay, lava loatra koragna za fa izy. Enare beloha eh, beloha tanimboagna. Magnanaova lamba misimisy tagnany regny eh, patipatalogno regny fa hainareo agny agnarany zany beloha, misy moko aloha. Humm asa ino edy kaboka galbert niany. Niany koa tsy vakigny miaro fely mafana maty eky daoko zaza niany eh. Tany amin'ny fa lavitry magnani. Mbola kaboka tsy manjary be magnanjany koa raha manaty antegna avy akagny. Ma tsy tiako eh. Tagniniako mbô hena regny. Mama eh! Tiako ndraiky koa kaboka friry an-tragnon'ologno zegny. Zahay boka tegna tia ny lako friry marigny. Eh zany baka miankigny amin'ny babanà fogna. Tokony mbô korokoragna ny ankôlaka Galbert agny tiniany kaboka io aka mbô ata kaboka le tiantiantsy. Ah, manao ka Galbert. Ino ma position toy an'i Galbert? Ah, monsieur Jofa. Ah, hitanà manko iaho ty manko magnamboamboatra an'ity harato ty, hitanà izy io misy rovitra manko aminazy ty akeo, hainao manko fa efa ity velon-tegna amin'ny asa an-dranomasy ty gn'atao. Andeha ho agny manko iaho maraigna de zay igny anaovako finition ty harato ty. Tsara mihitsy anao tonga io fa tegna mila namagna mihitsy ao aminazy ty. Zany eh eh. Kabarin'ny harato io ndraiky rô tsy kapakanahy eh, tsy haiko manjatry raha magnan'io. Tsy ele na tazatazagny keketo fô iaho meko namagna ndraiky anah hikorambe. Izy koa magnano karan'zegny araka karan'ty atany. Anao io ma meky sa misy ino tambagnanao an-tragno agny misy dinidinika manko saika ataoko aminao mba raha ohatra mety zany mba hijanojanogna aminay eto anao aty anao homagna matsagna igny tsy magnino avy mihinagna anao mody. Ouh Galbert namagna marigny anah eh eh izy koa zany ndraiky tsy problème atao za homagna matsagna fa izy rô Galbert ataovinah maromaro kapakambary ataoko naka fô hena madamo anah igny amy faraha saikin'izay ka magnaraka dian'ny kiraro avy afara ka heny zay niany ny tany omboako raha fanambarako. Ah ah tsy magnino zany sady efa hitako koa manko madame igny karaha mamaraha zay madaminao igny zay sady anao mihitsy anie alefako mandeha mahandro agny e sa karakory zany tsy pare anao amizany? Pare loatra. Tsy magnino zany fa kapoakanah ko resaka fandrahoagna edy Galbert. Ke za ampandrahoanah ndraiky moa Galbert ino ro ro amintsika zay ka an. Ah hitanao raha ohatra resaka laoka zany tsy problème zany, hitanao misy glacière mbola misy la glace izy ao, misy glacière 20 litres zay ao, de sokafy io misy karazany telo izy ao, misy sigôny ao de misy amalogna ao de misy laoko maventy ao de tsy haiko ny tianao atanao laoko amignao na ino na ino. Ouh Amalo zany rô mety aminazy e, alô zany tonga de atantsika friry, ya zay, za ko ndrô tsisy andrasandrasa tonga de handray fatagna e, anà ndraiky manjaitranjaitra io aratona maratra io, za fa mahandro. Ah zay ary ka rô, ary anao aza mihafahafa misy fa io tragnon-dalay fa tsy tragnom-baiavy, mba hainao avao mandoka amalogna zany? Oa zalah, kapoakantsika zany gale oa. Ah tsy magnino araka, tonga de efa karakaray ao izy fa za mbola mitamita gn'asako ty maloha. Zay tonga de efa antsoviko madame Onazy ah! Son libre ela mandray téléphone man Claire blow igny ah zalah tsy tiako raha magnano toy Allô! Allô! Nanankôry e? Raikitry raha ato e! Ary izy iza mirekireky avy atô? Afa za minday lambahoany eky fa hainareo atô tsy favoazagna e! Ino moa rô agny manao soa zay diska fa mandeha agny avake ka boka tsy vaka. Wa zalah! Amalognona tafiriry raha akato e! Avy atô re heky zany tianare. Are malakilaky fa henare be loha lavitra e! Ao avy zahay, pare zany. Zay Amlah tonga de kopogno amalogno boe tô. Ya, vita ny matsagna am toy e! Izy tô niany hoana aly tonga de efa vitaigny jusque hariva amin'igny amaraigny koa mandiniky ny amaraigny. Mety ndra f'elaela tsy nandeha bazary toko galibera io, mety tsy arany hoana ho fakarany vidim-bary 1500. Hempaka tsara izy niany, izy tô niany raha tako dimy kapoaka. Ha! Mba maro koa manko vary fafanao amin'ny sahafa io ao. Mazefatra aby ny sahafa io. He! Tony e Galbert poky ndraiky fanaovantsika tô e. Ouh anah aza taitry Galbert, aratonah fô raha hiasa alôha fô tô niany tsisy raha mikatrabilika akato amin'ny resaka fandrahoagna ato Galbert e. Ah, izany ma izy io? Ah, ataovy araka izay mampetipety anazy ao. Sady za mandiniky hasanah manjaitra arato io. Mandreraka i Galbert a! Ka noho izany, anah mila voky tsara mila mijilom-poitra anah miala varoa dingitry homagna. Ah! Tegna marigna mihitsy zany. Ah, kay za lasteo ary ke misy raha te tiako tenenina aminao. Nagnino marigna ma anao raha ohatra ka mandeha magnaraka anay mandeha an-dranomasy agny amizay tsika mba mahazo lako maromaro? Ouh! Hisomasoma rano? Impossible Galbert eh! Tegna tsy sôma anah. Zay hitanah kô rô tsy mahay milomagno eh! Ohatry vato nadaboka an-drano igny milentika amy farany igny. Hitanao manko olo miasa an-drano zany manko tsy magniry ho dobo zany ka rehefa igny gn'anjara da hagny. Hum! Rano mihitsy anie tahorako Galbert e! Ary za hitanà io enjehin'ny eritreritry karaha raha ho dobo fogna fa tahoragna anah fô karaha handreraka za aloha. Eritrereto tsara zegny baba fa amarozan'olo mandeha aminay eto, tia hagniry te hagnaraka anah fa iaho tsy mitondra anazy. Anefa anao koa mba tegna iriko hiaraka aminay andeha ho agny anao ndraiky tsy handeha. Eritrereto tsara zegny baba. Ah! Andraso malôha rone, aligny mitondra fisaignagna. Alô tsika avy mihinagna matsagna agny tsika magnano korambentsika, izy koa tegna maresadresaka filatazinah vao resy lahatra anah zah, zay zah vao tegna mandeha. Madamonah amizay e koa, izy koa mbô pare, Fiu! Miaraka tsika roa lahy, izy aminjay an-tanagna ake. Ah! Izy koa magnano karahan'izay manko tsy magnino zany fa eo isika mahita anazy. Ah zalahy! Azo mba kela mihitsy koa za zany amin'ny avokisagna e. Mboa nagnanjay ny atao hoe voky loatra zany. Ooh, nagnarivo andro antsika ta. Ary zay raha nandeha nohanigny ho ana friry amalogna igny ta. Ma, sokafy malakilaky mama tragno e. Na za toy ato ko nitondra tapatapaka friry malogna agnatin'ny sakanahy akato e. Mbola misy aka, misy agnaty sakinaka. Ary antsika diso kajy tokony nividy toaka mahery hely nanomlemako zany le ndesin'ny armée tavela zany. Azô moa nivolagna taminahy miagnana zany. Ana amin'io ake efa mitretre hoe hazombakela voky loatra ke mbala hihinagna zany fô. Zany niany hoaniky ary miala efa tsy hinagna zany. Matoa izy tsy nohanina izy efa voky. Ary zany ndraiky papa ndraiky mama hafahafa. Findesako izy tô fitahanko tsy andeha mikiry hoe. Afa fitiavako azy edy nagnasitrihako izy tô agnaty sakanahy ato fitiavako azy. Atsika tokony ho ana samby ngoegny. Eh, ana miditry farany gadra tragno e, haligny andro i. Oh, tsy baba. Milamigny ho ana fiaignanantsika tô madamo e. Ato kony tsisy raha maloto zany amy lakozia ka tsisy tsembotsembo môtro, sarisaribon, handokondoko zany e. Voky avy an-tragnon'olo fô isan'andro. Zay ny mahatsara azy. Ode! Ode reo ato agny! Zanajoa moa zany agny. Ah, zah e! Andraso, sokafiko tragno malôha. Stefano zay zany agny. Manao akory rô? Raha alinkaligny diazany re. Ah, tsary fatako ndraiky mandeha aligny be to fa misy vaovao tsara e! Akory? Agny e, misy fiaretan-tory koa akagny niany. Atsika andeha agny e! Agny gagaka mahampy! Zay hitanareo ingahy mbola mijilo mipoitra amina vokisagny e, mbola voky. Manao akory moa fandeha ny fiaretan-tory zany agny? Tsy mipaka zisika maraigny? Ya, fianakaviagna tany vôlagna hoe amaraigny mbola misy fiaretan-tory zare. Ah, alô maraigny fogna e, sady samotraka tsara hena amin'igny amaraigny. Ary mahampy baba fidian-toaka ao e, lombolombon'ny fitiavako terrain bôly io a. Lavapeky aka fa mifosifosy amin'ny fôtaka, mamo. Manao akory tsara eritreritrenazy an'ity io. Ha! Zay hitanareo mbola te hindeha, nefa ndraiky kibona hafa play tsisy nitsegnina toaka. Eh, eh, anà jo fa tsy mandeha agny. Amaraigny koa, amaraigny raha mbola misy koa fiaretan-tory amin'izany agny. Anao amin'io fa voky hazombakela amin'ny avokisagna aiza koa tandesena toaka zany agny. Andoao eky baka faragnanao igny any. Bon, regninareo koragnan'i madamona agny e, andafo. Amaregny koa tsika manoha azy, amaregny zaha avy akagny, ary atantsika maresaka fiaretan-tory zany amaregny. Zay rony e, ndana Stefano. Ah, laolo toko tsy zatra miady. Karo tenda, avy hafakafaka raha ka. Sagnatra kabary inga. Heverina raha fatifatin-draha mora agnaty kibona akato. Afizigna zany ke i karogny tenda andeha hindoao agny. Pa, anaro andafo agny fa amaregny koa e. Ah, ya ya, ok. Bonne nuit arere ô. Mahagaga Jofa o. Ka zay baka raha ataoko amy Jofa igny, ko tsaratsara kaba, tsy mikaritenda. Fa izy ko ratsiratsy, oh, malaky aminazy mikaritenda. Oara-papane, hôlony regniko ny tsara hitahita e. Tsy ndraiky nilifasan-dreko fondron-tragno. Zany hoe mahita anjare foagna ndraiky miditra aligny miditra vavahady arô i. Mpindiky torche, zare telo mianaka. Maraindraigny zareo mifoty tragno akao. Asa leran'ino zare miala akao, eny anie tsy azoko amizay. Magnino izy koa konkognonao akao. Zay fa mandeha le 13, eo amin'io isaka le 30 magnefa fondron-tragno olo jiaby agnaty lakoro ato. Zare mahazôfiky antsika angigny foagna. Ma, ndao konkogno zareo e. Zay fa amy 8 maraindraigny zare tsy mifoha. Ndao malakilaky anao. Koa zare mamaly, antsôvy zaho. Aô, ary na ambela koa handeha za. Olo jiaby ato magnefa fondron-tragno ara-dalàgna zare sary lefaka ke maregny zare niany. Asa mandeha aiza loatra zire, haligny fô vao mody avy agny. Ary mahagaga za aminjare kone, tsary ndraiky mitsemboko lakozin-jare e, tsary misy fatapera miboaka an-tany ake. Tsy mazavazava ologno regny. Ode! Ody! Ato moa raha tsisy olo. Ode! Mandroso! Ah, mangelingeligny koa zany. Wa, zy moa na madame mbola tsara e. Mbola tsara e. Anare toa moa raha mbola mandry andro fa mivalo e. Ia madame e, zay tô boka avy niaritory nahalika e. Taraiky zahay nody e, tsy ampy torimaso e zany raha mampatsagna monjogny zahay io. Ah, zany izy io. Eh, le raha diako io boka ndeha hangala fondron-tragno. Asa manankory, anare boka raha tsara hita. Ah, fondron-tragno e. Ia, andraso malôha e, antsôviko ramoseko moa izy tegna mahay raha zany. Ah, ary za zany mandigny aketo? Ia, ambaiso ake fô za ndeha hagnantso azy. Fa baraka eky donc zahay tô niany e. Vôla amin'ny tsisy na 200. Zay amin'ny mandeha magnano kapiako an-tragnon'olo agny fogna ihinanana hanigny isan'andro. Asa mbô ino edy valin-tenin'i Jôfa niany ko volagnako raha tô. Raha forongon-jô moa izy magnelingeligny amin'ny andro maraindraigny jô ihany e. Eh tompon-tragno fô kony izy io ao eh, ndeha angala hofan-tragno anazy zany. Tsy mbo azon-jareo honogno moa antsika tsy ary mantotry amin'ny tragnonjare aketo isan'andro ke zare niany toa handeha hitako izany hofan-tragno zany. Fahaizako olo mitako hofan-tragno zany baka sady fandehany izany olo mbo mipetraka ake tsy ary mialamiala ake isan'andro. Atsika anie mahalagna hita anjareo ato e. Za tsy tiako katrokatro-mogny am raha magnano zany, tegna tsy magneky za. Ma, ary andao rô na mikoragna aminazy am varavaragna akao e fa za tô tsy haiko raha havaly azy ndao. Izy io akamo le lalahy sa le vaiavy? Le vaiavy. Hum, izy io mo raha pointa hely hiva hely igny, ary misy vava magnanto, andraso reglevako azy. Olo fofoho magnandregny bako tsy milanja gisy, ko milanja gisy be migarara tany edy loha ngisy. Ah, hehe, mbola tsara madamo e, anà moa izy tô akato? Eh za he mbola tsara. Ya, kabary e. Ehe, tsy de misy loatra kabary fa avy e, ndeha angala fondron-tragno, karaha fa lasalasagna baka. Ya, tegna kinianay mihitsy tsy niboaka taminareo tagny, satria zahay tsy de mipetraka akato loatra matetiky, de tsy nandeha taminareo zahay, ke dikan'izany mbola tokony tsy magnefa zahay o, satria o tsy de mipetraka aketo mazagna zahay. Zay hitanay raha mandehandeha karaha igny fogna. Mandehandeha baka nareo fa entigna anareo ka, ary anare basy izy koa fa tsy hagnefa, tegna meko lalagna re mandeha mizaha tragno fa zahay tsy mila olo tsy hagnefa hofan-tragnonay zany e. Izao izy madame Cathy fo hely toy, mbola managna droit zahay mipetraka akato agnatin'ny 3 vôlagna tsy magnefa hofan-tragno, mandrapa ahitavanay tragno hafa. Zay. Aza fampitakitak hofan-tragno izy koa magnanjany, ialanay ao akato mandrapaviany 3 vôlagna, 3 vôlagna délai ho zaho e. Ke hofan-tragnoko zany ambelako maty aminao akagny? O zalahy, afa izy zany koragna nambariko anazy zany, ambilà zahay hiala, matoa zahay tsy hagnefa zay fa ty hiala amy tragnonareo toy, aza takitakiagna eky, olon-kafa koa takianareo zany afaran'izany 3 vôlagna zany. Aa, 3 vôlagna basy ambesiko aminà. Zay he, sinombonà zay, ataovitaovy aminahy baka mbola zaho misy monkomonkon-doha toy zay na. Ao, nanankôry e, nanankôry, ino moa koragnanareo ita? Zay, koragna tao e, atsika zay mizaha tragno mandritra ny 3 vôlagna. Atsika mahita tragno an-tany hafa amy quartier hafa agny, magnefa vôlagna raiky atsika sorotsorognitsika tompon-tragno, atantsika magnantô koa, tsy fegny. Atsika aminjay bôka mizaha 3 vôlagna koa. E koa atsika mandeha amy quartier hafa koa, ata magnano izy jusque voatety quartier jiaby amin'iny tsoy tô jusque Ambendragna akagny, Ambalabe jiaby sy ny tariny. Majo fa mbô ratsy koa ny velon-tegnantsika tô i. Tragno ata magnandragny, raha hoanigny magnanjany, mbô hagnankory eky atsika tô. Avy amy molitrin'le baba io fô kony mahatonga atsika mihenahena magnatô hoe raha tsy velon-tegna. Ia, atsika zalahy karaha olo tsy niteraka vaiavy, ary vaiavy zanakatsika i tsara vatagna kelikely fahin'le zalahy igny fogna. Ary efa zanakatsika io latsakibo e, satria isaka homagna ke mbolantsika fô kibo voky loatra. Hum, ibokon-teo e, afaragna ziro karaha tsy ho tian'ny ravinanto e, alaigny izy ndeha agnesy fa moletry, ô raha tsy toe-batagna baka. Ody ato. Hum, mandroso, hum, ravinanto moa sy tao ihany. Ay, salama tompoko. Hum, tsara fogna. Salama e, mipetrapetraha. Andraso antsôvoky ary mialà ravinanto fa haiko baka anao iny dy zaha azy. Oa ary mialà! Ary mialà ô! Avy zaha mama fa regniky zite. Akory Léopold a, helahela tsy hita zany e! Ehe, zay tana io baka fa isan'andro mandeha aminareo aketo fogna fô mipamapamaka fô ny tragnoko e, akory atao, pôdin'ny lalagna fô ke, asa re tô io mandeha aiza? Ah, zany moa izy io, ehe. Amin'ny rariny anazy koa tsy mahita zahay eo aketo isan'andro isan'andro. Zay ahitanà io magnano tourisme mandeha mitety tragnon'olo jiaby amin'ny Antsohihy tô, satria maromaro ny havanay eo aketo. Sady zao izy ravinanto, tsara loatra nahavy. Sao de adignanà fa herignandro tavela amy délai namezanay anà vola ndraiky igny agnifanay molitrinay amin'ny zanakanay ihany. Sao de baka ho lany zara ake fô zanakanay anà tsy magnano raha tsisy raha vita. Hum, oka tsara hazava ny resaka. Ah, ia he, ia zao izy e. Efa magnomagna mihitsy za amy raha zany agny fô izy igny misy raha hely tavela fogna fa i ray tapitrisa zegny. Hum, ray tapitrisa zegny e. Ary zahay tsy mila raha ata tsy jirijirikiny ke mbola hagnefagnefa ndrontelo. Pôky ndraiky na hoe pôky ntôkagna de milamigny atsika. Ehe, antsika bôka ndraiky tsy maintsy miditra amizany fogna fa. Le vôla navoriky ao fa hely fogna tavela. Zay, uh-uh, pare zany. Ehe, andalo lôko zay fô zay ndraiky Armela io ndraiky mbola misy tanimbôgna hely. Ouh, hahaha. Tsy mahazo mandeha izy e, zay mbala misy tanimbôgna hely. Ana ndriky izy koa agnaraka zahay ravinanto tsy magnino. Ehe, koa magnano zany basy izy aloha, aloha antsika dia raiky fô. Helahela baka zay toa zay tsy nitantagna ndraiky mba dia raiky hely amy lalagna igny. Ao, andraso za ndeha hognomagna malôha. Ia, jusque tô baka izy ndeha hognomagna zany, za mbô hagnomagna koa. Ary mahimbo friry isaky na atao i Armela ô. Izy tô iakato mata solon'ny kapila asiagna friry lako. Eh eh, izy tô tata amy fotoagnany teto zay nasiagna tsaky, lakon'ery papa. Eh, hafahafa koa raiky zany eh. K'aiza moa tany itodihan'ny lohantsika toa niany miaraka amin'ny herininao io? Misy havanay zay kagny hony agny homagna matsagna e. Andinigna an-tragnon'olo. Koa fa hitako matsantsagna, za hody fo ke aminay ao agny za mihinagna. Eh, tegna mahafinagnamegnatra za marigny tsy vonoky na aleo homagna an-tragnon'olo agny. Vidim-bary amizay efa lafo, agnararaotrako an-tegna. Ody aty ngaha, ody e! Wa, mandroso! Izy tamo ananga, anatôla nga helahela tsy hita eky e! Raha taiza foagna. He, jaly tô ngaha, ke tsary tafandalo tô e! Izay zay va tafandalo. Ary kabarinao ô? He he, tsisy e, ino koa ato zay. Ehe, mangingigny fogna. He, miala tsiny nge, somary tonga narandraindraigny mô misy programa baka nge zay tô amaraigny, zany naviako bonibonera i. Oa, efa haiky ingaha. Zagny tsy problème fa za inga somary mbola hihinagna marandraigny hely avy eo tsika magnano talinà. Aô, ia, minana alôha anà. Maman, saiky ny ray sala tsy nagnantso za nihinagna. Hafa hain'ny zavavy hita tô baka vidim-bary bazary arô nakatra. Oa, Azafady ingahy e, za igny tiako tsy haiko nagnadignana nampandroso anao e, anao ingahy avy ahinagna e. Oa, ia ingahy tsy magnino za tô bôka ingahy raha tsary nihinana randraigny za avy tagny, avy ingahy tô. Zay mipitripitraha ingahy nankony aza mihafahafa be satria za tokony namanao e, sady sabeda vilagny ndraiky akato kony tegna tsy lany kay maro loatra za zareko fo hihinagna raha maro be. Eh za kony rô tsy kigaga e, maro ingahy sabeda tô ndraiky hanareriko fô hihinagna azy igny. Ao ingahy tegna mandraisa sotro fa za mihafahafa. Ary naka ndraiky tsy fady antody satria boka nahandro antody za tô ato. He he za ingahy tsy fady, aleo tsika hihinana. Hum. Eh eh, misokatsokatra aby tendanahy zany ndrio eh. Tegna masiro marigny. Hum, za niany baka tsy ety halako voky eh. Fa fahoky agny jiaby tô niany. Ary tale tao aminay moa ngiahy atataly geda sa madinika e? Hum angiahy e, ata tegna madinika e, le mitovy ata firy edy zany le zato regny, tegna madinika tô fahaizana le taly madinika na manofotro aligny kô ndrô tsy magnino e. Tsy zany ndriky agnanaovako izy tô madiniky moa, zah maraigny baka andeha hamonjy anniversaire an'olo ke mila miteratera hely. Ia, sady zah niany koa tsisy programme e, mbô tiako anah midoko aminay ô tô na jusqu'à haligny akagny anah mody. Sady za niany ko nga tsy mila magnano bazary zegny be satria hono moaligny za fa nividy kaboka niany fô. Mah za zany nga voky e, anah ndraiky mihinana fô fa za andeha agnamboatra raha italiantsika. Ao nga ndao. Humm hely ho anah sotro hinanako tô e, tô anah gedageda e, karaha hitako tsy ety mahavoky za le hinanako tô ndre, mila angala tô le sotro gedageda tô za zany. Ary tô sotron-drazagna tô mahafakofako le maromaro lesy teo, antegna mbô mihinagna sotro araiky mbô regniregny tany omboany. Humm ataoko magnankôry eky sabeda marobe tô niany, hohaniko egny jiaby sa misy ambilako ataoko ankerampiso regny. Aa tô niany hohaniko fogna raha antragnon'ny namako, zany tsy mihafahafa zah amizany. Ma, ma za zandriko ana fa voky e. Tsô za tô niany hoazy mba kela aketo amin'ny avokisagna e. Hafa hely ndriky tavela tô ndre niany hohaniko fogna. Ary antegna amin'ny mela avy aketo ndeha hitaly mantotry miforogny be eo ake niany tô raha mbô magnankôry ke amin'ny avokisagna be tô niany. Eh ma, fa tsika tsy tsaroako ho anah zanako regny ndraiky vadiko igny e. Agny zareo aminjay zay tsary mihinagna za ato ndriky efa azo mba kela amin'ny avokisagna. Ataoko akôry eky lah. Magnankôry moa anao akaky lera? Mbola tsy pare fogna. Aiza ato ingahy fa magnorognoro ny kapila tsy maintsy sasagna baka ingahy raha vinanagna. Ambilao aka fô ingahy talintsika vita akagny koa manasa zagny. Ao ao ary ambelako edy zany za avy e. Humm. Karaha nipôrapôra dignitry ndraiky anà za ngiahy e! Raha nankôry e! Ehe ngiahy a! Mahamay loatra ngiahy sabeda nohaniko ta ngiahy. Ehe, poa dignitry kony e! Oa, ary nadignako akagny koa menaka italiantsika igny e! Za andeha angala menaka fakeo ana! Ma, oe, maha zany ho anah hitsangatsangana hely moa. Mafy ho arevokisagna anah zany ndrio e! Karaha fa te himpody kony zany ndrio e! Hatako mankôry akegny anah zany Zagnahary e! Oy Zagnahary e! Lanin'ny vaiavy igny sabata vilagny araiky! Hum! Raha azo mafy be magnankôry lah! Igny tadoko tsary nihinagna ny lafo taminjare tagny e! Hum! Nahagaga za sady ikizeka poarapoara dingitry. Ah, mbola asaka ave totriky eketo tsaramaso ave o talinay vita mety fa masaka izy aminjay. Oh, zay, mantera amizay ny angiahy e! Na karaha mitsangana fô. Ma, za zany kony rô mafana loatra karaha afa tsy tafantotra eky mitsangatsangana fa mbô mahazohazo rivotro. Alô za hantotry izy koa zany edy e. O za ndraiky ngiahy e! Anao mbô malany tsaramaso satria aboka nataoko tsaramaso kaboka i ka. Ma, tsaramaso e! Ary izy io amo misy hena hely miaro azy igny? Ehe, afangaroko fely mafana fô satria azy igny ihany et arô mazava hely satria hempaka menaka fô isan'andro. Ao, tsy magnino ngiahy zany e! Hohaniko fô zany mô, sarotro baka antegna fivahiny kô mbala hikômandy raha an-tragnon'ôlogno. Mira ôlo miditry balibôjy baka zaha avake, sady miditry bôjy mbala mikômandy hira koa. Araka ny menomenonao akamoantsika harino ô. Regny henahenan-draha regny fogna. Ary dignina basy za ko mbola andeha bazary kely andy vidy hena. Ia, tsy magnino fa sakavy gogohoka eke fa volohanahy misy kizy tsy mirekirekitry ngiahy ndao. Ary za basy andeha malakilaky fogna e. Ao ndao. Ao, agnantso jofa ao aminjay no ana za moa fa tôpo ana raha ato. Mandrapa avy tany talinay o, mikoragna ake fô zahay telo mianaka ho ana mandandany lera aminazy ake zare roa mianaka verivery ake fogna ho ana izy tsy de heno. Ave ary mialà mbô irahagna mizahazaha loky erô hum, tsisy raha araka anazy edy vaquer plane. Allô? Eh, nanakôry? Ato koa zalahy fa malety antihinagna e! Aiza valagna ny koragna tô ihany? Are mandiana tô e, amy Raissa tô moa fa top raha ato, fa pare zany resaka hanigny zany, indeso edy zaza igny e! He, andraso malôha, manakôry fandehan'ny kabaka, somary azavay hely fa sao de fogna mbola misy an-tany hafa koa tsaratsara kabaka. Tsaramaso miaro hena izy ato e! Humm eh eh, mirorogno tsara eh, aty le magnazy zany, ary zahay efa agnamboatra eh, fa ho avy. Ao Ao, zay vita igny. Korambeko ato niany agnaty lakoron'ny Raissa ao ato niany, tô manofotro aligny. Forceko mandoko hely ny kapoaka izy matsagna tô niany, mila voky tsara zahay telo mianaka niany tô. Ary mirekireky niany, aligny agny, mbala ataoko zahay homagna, ataoko misy impiry mitsangagna za niany mandeha miboaka misy kelahela vita taline, avy zahay homagna tô amin'ny aligny. Ouh! Ma, takoko ny tegna fa nilomolomay fogna e! Nankôry tsy hitanà ela loatra eky zah tagny? Ehe, tsy ela, nalako fogna anao igny. Ary mankôry basy tasy tô niany, tsy mbola anditititegny hely alôha hena tô ve ke tsy ka mitaly? Ehe, ambilà fogna moa zanako ngiahy ho avy ake zany, izy fô ngiahy irahanà magnamboatra ziva ake. Ma, ary tegna marigna e! Zany ka na zay okagny efa tovovavy be, efa mahay mahandro. Iampiasaigny zaha fo eke hagnano raha zany. Asa mbô azon'ny vadiko honogno edy igny tany misy zahay tô, tsy zany ndreky izy mô lakile baka andesiko nagnaraka za hasy mankoraky izy niany tô tsy hijaly amy tany omboany. Tsotra fô antsôvy ngiahy izy, avy eo zavizavaigny aminazy izy mandeha atô mangala azy avy eo. Aô, lazaiko raha mampagnino anah baka. Eh, tsy problème. Oh, hanomboko aminjegny antsika e. Hum, karaha natevigny ndraiky volonah tô izy tô ngiahy na nitsiry e. Ziboka ngiahy helahela tsy nisamborina fô nahitavana azy matevigny moa mbala hotry azy te fô. Ody, Ode, Ode reo ato hono. Oa, mandroso. Salama madame. Salama ry Mela ô. Ary aiza moa papanah karaha tsy nagnaraka anah. Ma izy kony eve fa raviagna e. Tonga de i raha ngiahy izay mandeha manetitetika hena igny. Hitanà ry Mela, tô hena tô tititehy ave ataovy amy tsaramaso ka. Anà koa niany somary mandoko akato e satria za hihitaly mamanà. Aô eh eh, tsy magnino zany madame fa vitako mahandro zegny. Hum. Tô niany baka tsy maintsy hitako eny ny kapoaka fô vareloko tô satria rony tsaramaso mandrôrogno eh. Oa azafady madame, firy kapoaka moa vareloko eveo eh? Ehe, ataovy le fanako antsika akato fogna. Aô ia. Hum, asa mbô maharaka code edy zanako igny niany raha zegny ke tsy mbô namiagna signal hely. Aza hitako atany arô kapoaka edy varendraho niany. Maty eky dônko niany za fa magnantegna voky be zany niany e. Ô de tsika akato madame Raissa ô! Oah mandroso Jôfa ô! Harena tô lah helahela tsy hita e! Eh eh, tragnonà tokony tsy ary heky e, ke mozia akato na mipetraka. Zay tô anao ndeha agnaraka forongo anah aby reto fefiky aminao tô ke sady mbô mandeha mamonjy hely courant mbeo aminao tô satria fa helahela tsika zay tsy nifanerasera Raissa ke niany tô mbô magnano misimisy hely eh. Eh marigny zagny Jofa ô! Ana za raiky fô tavela am tragnonareo akagny tsisy mpandoky, am rariny be na ko ndeha atô, sady mbô miaraka mivôrivôry hely niany. Eh eh, alefaso talinareo ô, eo atsika sady mikorokorambe magnan'igny. Hoy za ndraiky ramamany e, nagnaiza moa ry melahy igny ty? Izy ny raha ne nandoky an-dakozia agny izy eh, an-dakozia agny. Ah eh eh, ambilaza handigaka rano manintsy hely fa tegna sakara marigny za zany, andeha aminazy agny. Ha! Ary Melania koa tsy maharaka dian'olo ma! Io izy magnano mekimeky mamarimarigny vary fotsy eh sao dia atany roa kapoaka na telo izy niazy la mpamaky tefaky eh, na dia an-tragnon'olo. Ndraso baka izy nizahako raha tany agny. Eh moa na igny Armela ô! Oa! Ato za papa! An-tragno akato. Manakory ino moa raha kitrena ato ihany? Mbola manapatapaka hena za ndry papa. Aza tatitiko olo maro anaka edy e, atovy maventiventy batrobatrongony magnan'iny, avake efa hena fandehany vary e, tonga de atovy enigny. Oa papa, raha ho lany aby enigny kapoaka zegny. Oa zalahy, zay zany mbola mahagaga anah koa ry Mela, babanah barika, mamanah sajoa, anao aminjay zanakay damizagna, ino koa? Oa zalahy e, samby taivagna tafitratro. Aô, ata zegny papa. Zay, ambelako anah, milaza reny tsorontsorogn'ny hely mikorambe, fa azonao honogno leçon jiaby namegny anah igny. Eh zalahy eh, ny antonga any mirekireko ho azy mba kelako amina vokisagna eh. Avy amy molitry tsy mino le kely igny fa mahatonga zay zay magnanognano foagna manjary kapiakon'olo to zalahy. Ha! Oh! Ah fa hela tsy diavin'ny vary masaka zalahy kapila an-tragnonay, tateko kony efa jofogny eky eh. Hoy izy fa raotra afaka agnaty vilagninay aminay ho agny. Eh, mbola clé ny tragno tô e, are farafara i. Oa, amina hatô marigny ho ana lakile ny tragno e. Ah, oarasiko afo malakilaky moa za zany kone. Afa tsy mahazo aigny amin'ny avokisagny e, fa toa androandro fogna. Ya mama, hitako kony anandre tegna fa mitsikainkaigna amin'ny avokisagny e. Ambosiko afonareo malaky eky baka raha zalahy wa. Ha. Ary ino moa ndriky raha hohaninà tô? Azanao. Lambolambon'ny batrongony mbola andesiko jusque tokony e. Oa, ana magnaraka lalagna raha mbala mihinan-kena fogna. Osro, ino ma problème? Zay, aleo tonga de midira an-tragnoko fa zaho mbola nitototry an-tany eto e, malamala drivotro hely. Sady maraigny ekeo fa kabary hafa koa, aiza koa tany hihinanagna maraigny sady eto zaho mandinika azy. Aoa, izy koa magnanjany basy zaho mbô nitotry mariny anao ake moa handro zany koa no mafana. Aoa, ary zaho tô andoha ndray bonne nuit anare. Aoa, mandria, bonne nuit na. Oa Jofa, mbô romby ny folo kapoaka koa ny vary lanintsika tamin'ny ray saho igny niany e. Otrino eky zany mandeha amin'ny 1500? Hum, zany koa kontegniko ny 12 kapoaka zany mandeha amin'ny 1500. Tsy lavidavitry 1800 fary agny e. Ho veta zanak'ologno koa matetitetika fa tsika magnagny. Ma za kony rô, gaga e, ara izy raha môra tsy minenagna, mangigny fôna, tsara fagnahy ho ana le zavavy igny. Izy avy de mbala tsy eky ny frais taxi e, mbô tsy nalaiky eky mô nenganenitra ho ana za e. Lefoka maty. Tegna tsy tiako raha natanazy ankilay re. Oazala, za amin'io mba rako anah fa tsy ho afaka mandeha amin'ny avokisagna. Tsy nalainah koa frais taxi zany, mbola ampandianina tongotro mitipika avy agny. Hazala. Ma, ialao agny zany e, ary magnankôry moa programa maraigny e, aiza koa tany hinanagna. Agny moa amin'ny karikartie aby regny moa fa tsisy namanamana libre eky moa farifary agny. Ma, misy ndraiky agny moa, mbô minamana ndraiky e, mbô tafandimby magnanjany. Ah ehe, izy koa magnanjany zah misy namagna fa izy zalah vaviny e, misy namako vaiavy zay. Ma, tsy vaiavinao eky zany Jofa. Apa! Fa za magnambara anà misy vôla i ôlo zany fa tonga agny tsy mila midrandragno fogna. Ary he betsaka ze i tonga agny na de handoky mandeha fôlo kapoaka agnatin'ny matsagna araiky tsy olagna aminazy zany satria tegna manam-bôla i ôlo zany hoy za. Ao, ara za basin-doha ndray fa za zany midorigny. Ok. Ah zalahy e! Mbô ino eky fikana zalahy itongosako vady aman-janako mandeha am jony tao agny. Or izy sipako taloha. Satria zahay igny efa nisaratsaraka fa ela nefa ndraiky zahay tsisy raha tsy nifagnanaovagna. Haiky be za tsy maintsy mbola mahazo karibo an-tragno fogna. Fa fontry vola nahalany Jonita zay ooh! Ah zalah! Tsy maintsy agny fô tô maregny. Aiza moa tsika tô niany mikoragna? Atsika tô mbô hiteky akankagny moa manjary regnin'i Hery Mamy e! Anao indriky marandraigny loatra mandeha toaka e! Ah, tsy zany bôka izy tô fô tegna misy raha tegna tsy mety aminahy loatra bôka nanomboka fiarahagnantsika tato ho ato zay. Ia basy, alefaso aminjay bôka koragnanazy egny. Ah, fiarahagnantsika tô tegna tsy mivôniky anao, afa tsy nasure tsisy pauvre-pauvre anazy madinidiniky latsarinazy. Aiza lahy anare tsy ndesigny tsy manjary ndesigny mitsangatsangagna, hanjary vadiagna manakory ny fiarahagnantsika raha? Anao toy ihany manjary mipody zaza madiniky aminareo aka. Tsy zany baka zy Paul fa zahay zany mila miaraka mihinagna. Oh, za fô kony mahavanga raha hoaninao. Izy koa anao tsy hinagna amindreo igny, za mividy raha hoanihoaninao tsy amitsao anao. Aleo malôha ianao zay ho tonga de efa miaraka aminahy edy moa za mipodipody agny eky. Hariva agny koa jobiky masoandro igny anao mipody agny. Kay za tsy hivolagna aminjareo. Tsy ambela ndre koa baka nanianatra raiky teo igny te andeha mampifavoazagna koa regny any. Ao arindaba asitsika andeha mekimeky. Fa raha saka vilagniky aminà fogna, kô tsy eterinao atô molety zany afaka herignandro, atsika tegna barakay oe misaraka. Ary tegna tsy vonon-kenà kony e! Ah misy lalahy zay Galbert hony, naman'ny papako i ôlogno zany eka, isan'ny andro mandeha aminay oaka mampaka teny hangala vady zah zegny. Tandremo Léopold e mekimeky enà moa tegna tsy tiako ndraiky i Galbert zany eka. Hum, poa! Mba ma gang gang manakory moa ngiahy zany akagny malôha? Hum, izy ndreky kony Léopold misimisy vôla e satria mpagnarato asany. Fa raha alaignako azy fogna Popol, menaka jiaby ataoko amin'ny volo koa fa zay rofy vadiany karaha izy fô handany azy. Zany eka magnano rasirasta hely zay ho anà. Hum, an, misy bangony, misy bangony ologno agny. Hum. Ah! Latsaka agnatin'ny lavaka mihitsy anah tonga de godaninga anah ko manambady zany. Ry hitako miriaria amin'ny lalagna regny nareo roa vahia fivadiana. Samby mibango. Anareo nahazo raha na nahazo zany e! Ary tsy ngôfo amizany goada de tany masigny. Zay fô alou tsika na kara mbola mitoditodika agny na mipody agny koa. Hetsika atao mondeha aiza? Andeha aminay lefa ka. Afa miala igny koa na zay voateriky mody aminareo ao. Ary lo basy atsika seri ô. Atsika koa fa tonga antragno agny, antsôfiky iadanao. Eh aminahy tô i Armelao eh, ata magnanjany. Sao de baka zare vaha nasanao koa. Fa raha tegna mahagaga za kony chérie tegna tsy vonoky anao, lany niadana zalahy vary antsasaka kovety tam fahavoazagna tagny, raha rabitity moa rafôzako io agny sa ino loatra zalahy? Sao de lahy misy raha mitsangagna zigny agny zio akama tsy mba volagninareo am fihinanagna anazy magnan'igny? Eh eh, tsisy raha mitsangagna ndraiky fa ziko anie ka amboan'ny mamako izy mahalany hanigny be magnaniko eh. Fehitry araiky eh! Ary mahagaga za anie ry lematy tsy mety maventy i Armelao o! K'aiza re boka meso? Manakôry ma tany meso? Homagna fô kony moa tsy mety mahay geda e! Ah eh eh azo hono ma! Hitanao amin'ny tsaborahantsika eo, amin'io zany afa-tsy ampiasaigna kapila eky moa tonga de kovety le maventy agoalahy regny ambela aminjare roa akeo somasoma hely ary alaigna alaigny caméra zare amin'ny fotoagna io. Hum ary zany Paul tsisy dikany aminjare, lany jare soamantsara. Ataovy misy antsary sakay fô boka ke Paul hitadiavanao azy. Oa hum a! Zy moa zany mahatonga hiadana tsary ialany sakay agnatin'ny paosy hoe a! Raharaha rô raha nagodinareo tsy tiako rô zanako ka magnaraka raha magnan'igny aminao e. Za kony mbola ny fagnahy, tegna tsy haiko ny ino itiavan'i papa sakay oe, na izy mandeha misaoma domy fogna misy sakay koropoko le mahitso madiniky regny agnatin'ny paosônazy aka! Raha mahagaga za kony ndraiky e, na izy mandeha mivanga mofo sira, afa magnekitry sakay hely ho izy aharony mofo sira hoaniny. Humm! Are manjary mitsabo fô misy raha mipetraka iadanao e. ngiahy e, mbô tiako anah avy aminay tô e, mbô mialamiala rivotro hely. Tsy tiako baka ngiahy anah miasa loha amin'ny anadahina te tsy nisy igny. Eh ngiahy, zay igny boka ngiahamba, izy lalahy za aminjay vaiavy. Hitanà ngiahy, olo jiaby samby handalo amin'ny fahafatesagna zegny. Tombon-dalagna ninazy ngiahy e, amboary fô ndraiky saigny ngiahy. Ia, misaotra ngiahy amin'ny fampaherezagna natana za zany e, fa zany edy ngiahy mahatonga zaho mbô nandeha nikorokoragna hely aminao atao niany e. Kena i moa mangiahy magnino moa na tsy manambady amizay? Tsy avoan-kena kony ngiahy e, za te kony e, afa tsy ekenam-bady. Fa tahatrako izy ngiahy nihinagna parakôsiko de nanjary tsy tiako aminjay hanambady izy. Hum, ngiahy e, anah moa tsy tia lalahy mihinagna parakôsiko? Ouh, tsisy raha halahalako zay amin'ny fiaignananah, lalahy mihina parakôsiko. Ehe, mbô fa mira jôfiny kony izy miboaka avy amin'ny vavanazy, masaky mandifika aby izy anah mibisibisiky aminazy e. Ary haiky be ngia, izy tsy maintsy hibosabosa za. Ouh, oay tsy ndraiky maty eky za fa tafaneligny tem-parakôsikinazy agnatin'ny lelanazy mitsefantsefoka aminahy. Ouh, tsy possible ngia he, za ndeha mpinaniny kôtanazy be magnanjay. Fitiavagna zegny moa ngia misy diran'izegny. Za ngia vonona mitokiky eky e. Ody e! Ody ny ato! Mandroso ô! Ehe, avy tô niany e. Oa, Jofa ala he! Eh, izy vôkany e. Raha ino ok niany raha dianao atô? Niany izy tadiavinao, talata faha 15 ny vôlagna mai taogno 2024. Ino problème? Ary karaha miavogno baka mitety lalagna. Sady atsika fa nisaraka. Raha misy ino ô? Oa zalah, kara fa zany ndraiky zah mbola tsy ary nantotry, na mbo hampantotry zah hely am sezina ake tsy atana zalah fa kabary magnanjany zalah avy voalohany ake. Ah, ary mandroso mipetrapetraka ry base. Aô eh, misaotra ah. Ao, namako boka tsy hainao ô, agnaragna Zideline, anadahin'i Zivona tamin'ny herignandro lasa igny. Hitanà Deline eh, zy sipako talôha, fagnampôdy zare roa nivadiny kay nisarahako zefte. Ehe, faly mahafantatra ragnobe talôha. Ehe, aza be kay latsaka kely malôha ragnabe talôha zany fa avy ty hitodi-doha magnafara za hitanare io. Aô, kabary nafitagny sery talôha. Ehe, tsy de misy kabary Jonta ô! Mahatsarotsaro hatsaragnanare de mbô mamangivangy. Oa Jonta, sao de manjary mitandregny koragnanare roa boka za manjary tsy pare. Zao ngiahy e, anah alefako mandeha magnano bazary, anah tsy alefako mody eky moa ataonah mandry, sady ataoko homagna, tô ngiahy vola ray aligny, ze raha tianao bazary agny vidio. Aô, ary andeha hely za ragno be. Oa Jôfa, ino moa fa mangiagna tampoko be tô ato? He, tsy zany zy Serifa, depasse-naha aminazy zalahy maro eh! Raha ôhatra tsika kô hisaraka tampoko ake, manjary perte za. Hum. Kay na boka fa manambady, voatery za tsy maintsy miala fô. Marary aminakahy kony zany fitahinagny Jôfa oe. Hitanà Jonta oe, am fotoagna zey avahizo afa tsisy lalahy tsy mampirafy zany na raiky. Zare hitana miriaria bazary regny mampirafy aby ny nahabimboa roa sasany amizay misy managna dimy. Eh eh, za boka tsy tiako ampirafesigny Jôfa oe. Anà ko mbola tia za, ialà vadinà. He, raha mbola ho agny koragna zany e. Aleo basy ajanogno antsika finamanagna fô raha tô izy koa magnanjany edy atany koragnana. Aô, zegny edy haiky e. Ary tsy efa misy valilahy ndraiky mô midy miboaka amy tragnonao akeo ô? Oala, za fa natanana bavinao edy tampotampoko ty. Oss, fiarahagnantsika bôka fa tsy antenaigny. Tonga de efa ataoko anabaviko edy anao e. Aô, ano marigny edy raha volagninà zegny Jôfa oa re. Ake misy lalahy zay mandringy za, isaka za mandeha mangala rano, fa mbola dinihiko momba azy. Aô, hitanà John tao e, zao boka tany koragna. Zay niany rô mety hijanonjanogno hely aminà tô fa tokantragnonay toy akato raha mivaralila miady lava zay sy madamonà agny ke za zany rô tsy hody agny e, hariva agny zay za vao mody. Zany, dikan'izay ny ataonà homagna niany e. Mazava ho azy fa izy ndraiky misy rôko vaviko zay ho avy ake hagnano hampahery za satria problème amy tokantragnonay ao agny mafy marigny. Dikan'izany raha tiako koragniny, ataovo bebe rô kapoakam-bary ataoko nareo ao e. Moi Jôfa hoe kapoakam-bary efa lafo be i, tsy haiko eky anagnampy zahay hoe. Ke firy kapoaka moa vary aminao ka ô? Vary aminahy akatao ro kapoaka fô. Aiza kay vary ro kapoaka igny hohanin'olo firy? Ndraso konteko baka zahay akato. Jonta izy tô ihagny ave namany nandeha bazary igny zaho avakeo madamo igny ary mialà boka fa tsy losogna tô fa ndesin'ny ravinanto igny agny fogna mihômagna. Ah ro kapoaka zany hoana tsy mahomby zany niany. Zany kony donc en poche-pochette ny barikana fa tonga defa agny fogna e na izy tsy fenony aby. Ah mbola mampagnoatra magnara-dalagna raha magnanjany. Ehe iaretigna fa malôha zany niany. Tsy antsôviko mintsy madamo anahy niany e satria hanign'ôlo raiky etoy. Ambilà izy mbô ramadan hely amin'ny andro niany tô hagny. Ana karaha miasa lôha, ana ka mô tsisy vôla. Ah! Za kony Jonta tegna tsy nahatonga vôla eh satria aho tampoko aminahy baka raha toy agny. Ody ngiah, avy eh! Raha ino rô nividiana ngiah? Ma, izy tao akato ngiah nataoko poulet dessert fô. Ataovy saosy akao eh! Poulet dessert? Azafady Jonta o, raha manao akory moa poulet dessert zany? Zany moa voamaigny sa mbola karazagna feliky fô? Anao toa mora tsy nianatra, akoho zegny le mandeha am clos. Ah he, amin'ny atiavako azy eh. Zany tiako, neveriko fa voamaigny tsara regniko baka poulet dessert an-draha zany. Am firy moa nabavinah zegny havy? Eh tsy haiky eh, miankigny avy aminazy avy agny fô. Egy eh, tsy maty tanito izy tô eh, izy nagnantso tô ihany. Allô? Oa, akory moa raha agny eh, na karaha tsy ty nagnantso rô. Andro amin'ny famatsiagna magnania. Ah, eh, aza ataoko manakôry eky zany niany. Oa, magnankory magnankory moa tiana volagniny io ô? Volagno fogna za izy koa tsy tena homagna agny edy e. Aô, ia, avy atô ô. Aô, avy tô e. Moi mbô tiako hita anabavinazy eny e. Ehe, calme anà fa hahita azy anà niany. Za niany kony tsy hela be fa avy akeo edy e, satria izy avy agny raha mandeha taxi. Ke inona atao moa anabavinazy eny? Ehe, miankigny aminazy fogna fa programme anazy tsy raha hay. Ege, izy havy igny. Ody e! Ody reo ato! Mandroso ô! Mbola tsara? Mbola tsara e! Mandroso, mandroso an-tragnonao aloha Claire a, mipetrapetraha, mangala place. Ma, ary tafiriagna moa ndriky anao tô nahay nanomogno Claire zany e? Bon, présentation malôha e, tsy raha fa tonga de efa hiditra amin'ny kabary hafa anao. Tô tompon-tragno tô ihany Jonta agnarany, camaradiko talôha. Ke zao koa izy Jonta. Tô hagny anabaviko volagniko taminà igny, Claire agnarany. Anabavinao? Hazava tsara be io moa tsy mazava aminahy raha zany ihany Jofa o. Oa zalah, afa izy zany e! Anà fa aza miditra am kabary maro ako fa tonga de efa ry ato aminjay fagnanarana zah igny. Miboaha an-tany etoa malôha anà Jofa o e! Atsika hikoragna moa misy raha tsy mazava. Ah ia, azafady hely Jonta o e, zahay hikoragna an-tany agny mety agny dônko izy magnanatra zah zany agny. Ary matoa zah mbala tanana bavinà Jofa, mbala iarahanà ôlogno i. Oa zalah, anà toa moa raha lefaka, tekniky nanagna mofo ravy nanagna fômpôgno, izy koa tsy ata magnanjany kony itsika tô niany tsy mahazo hanigny e. Ary ron-jareo akà poulet dessert zany agny, akoho. Tamin'ny itsika nandehandeha tagny tsara ndraiky nihinagna zany poulet dessert zany. Oa zalah. Aa, kay re ndraiky moa tegna tsy miaraka marigny? Oa zalah, atako ino moa raha i raha magnan'igny e, karaha kijeja igny. Camarade talôha, talôha. Na ka misy namany zay ka misy namany vadivatangolôha zay. Ao, izy koa magnanjany aleo basiantsika hiditra amizay. Fa izy edy fika edy antsika tafiditra ka za somary anarinarina ao atany sarabady regny. Ya, anao anabaviko baka anah zany fomba fagnambarako izy tao. Aa, ya, tsy magnino zany nda. Mbô mafy koragnanareo roa tô eh. Ehe, raharaha baka samby amy tokantragno anazy toy e. Izy agny amy vadiny amy valilahy agny de za amy tokantragno anahy ato mivadiky. Helahela tsy fanôjy e. Ma, sady anadahy kony rô maditra e! Misarasara-bady misy mpino misolo vady kony zio e! Avy zare ze nisaraka koa, za ze i raha ndeha hampody zare zany fa tsy haiko koa raha ataoko amizany niany e! Sady anadahinay kony maditry ngiahy e! Sady zahay roa te niaraka, zafy te nifitahiny, fa gnampody amy vadiny ze io e! Ah! Raha azoko tsara zany tô le mpiantra hely nandanindany vôlanay igny. Hum! Tegna marigny ngiahy e, sady lefaka ngiahy lalahy amizay io, aza beky mirômborômbo amy vadiagna zany malôha. Hena ngiahy raha dian'izay andeha gnampody zah, fa zah tô tsy hipody aminazy e! Sady zah te ngiahy ni-forcer ny hirôfiny e! Hum! Nana, nanankory tsara? Akory koa zany Jofa ô? Ozona! Ewa tsisy raha magnanjany e oa. Oa, misy vahiny moa akato, mbola tsara anareo ô. Mbola tsara e. Ma, tsy vahiny amin'ny masonahana zay madamo. Tsy hainà zay nandoko tamin'ny fahavoazagna tamin'ny anadahiko tagny na taminay igny. Ma, fahavoazagna taiza eky zany azafady? Araiky tambalabe tagny igny. Avy te hena, tsy eky nampidirina tagnatin'ny sase, tsy eky ndesina hody, fa navy te tatrako, votivoty be tena tamizigny. Eh zany madame mety tsy izy eh! Maro baka copie coller am tanagna toy agny. Tsaroako aminjay koa na ramose, ana niaraka nihinagna tamin'ny zaza hely tan-dakozinay agny, mbô nabosibosiny koa na tamizigny tsy haiko boia hoe nagnano sary tsy haiko ndeha hangataka rano mafana, anefa izy fa setry namana tamizigny, asa Stefano nagnaboaka tsy ampy ny korana tany taminay tamin'ny andro igny e. Are tsy haiko hiôla tamin'ny firetan-torina tanare taminay igny, baraka fô raha tsy haiko namezanareo zay tamin'ny fiarahamonigny tamin'ny andro igny. Ah! Zany mety tsy za zany madame o. Bon, ialao agny koragna zany e, avadiho pejy hafa. Humm mahalany hanigny zalahanao izeo eh! Eh eh, ake kony tsisy hanigny maro be zany e, aro kapoaka fô naloky ake. Lehy masaka ake iarahagny hihinagna. Humm aro kapoaka edy vary nandrahoin-jare amin'ny hôla hefatry. Za zalahy tsy mampihenjagna boko e! Bokonay mitatitaty zay fa zatra mihenjagna fô. Izy amin'io sadroa ndraiky barika hihinagna raha magnanjany aro kapoaka edy. Zany zalahy tsy mampisasaka zareo ô. Hava moletry ny rangahy iny tsy azo fa mahatonga zahay mihenahena raha magnanto avy zay zety ny any tsy hinogna voky. Oainga, ao izaho ndraiky tsy mbô manjary tahinga hana io amandoky. Ehe, afa tsisy raha tokony agnampiana zako madame, fa vita raha jiaby mahakasiky vary, fa kaboka fô sisa tavela imbasantsika zay mbola tsy masaka. Aô. Ma, raha ho aiza moa Galbert tô ô? Azafady, ao ma i papanao ndraiky mamanao? Hum, akaza ry. Ino moa raha dianao tô ô? Tsy ndraiky mbola resaka vadivadiagna anah io fogna zay zany. Da mbola vahiny aminao avao koa ma zany, mazava loatra manko zany. Anao anie tena tafiditra agnatin'ny foko mihitsy, nagnonofy mihitsy anao jusque tan-dranomasy tagny nagnonofy anao. Jusque antsika roy niteraka efatra. Lefaka manena. Humm, nagnonofy, nagnonofy tsara na niany tô. Ah, zay izy aloha fa efa azon'ny mamanao ndraiky papanao vola de tegna tokantragno araiky amizay isika. Maty eky lahy za tô niany colonel papa ndreky mama vola igny eh. Maty eky za tô niany lahy eh, colonel papa ndreky mama vola zany. Are papa raha sahiragna. Mitety tragnon'ologno kone homagna hanigny matsagna haligny. Ay gnato! Monsieur Jofa! Ah, mpagnarato lahy mandroso Galbert! Ah, helahela re zay hirekitra be loha agny. Mandroso an-tragno rô, aza mirekireky, tonga de efa mangala place. Ah, ah merci Jofa. Digny digny ela ma rô dakôry aby gn'ela? Eh eh, tsisy eh. Akôry agny rô, ino kabarinao? Hum, tsisy kabary ka de avy amin'ny gny raha nifagnarahako taminao igny, asa ahoana izy igny de izay nahatonga anay tonga aty aminao aty keo. Ya, antsika malôha mbola miambigny hely e, satria raha vinantonay igny namezanay vôla ndraiky délai-nazy amin'ny resaka fagnarahagna anay. Tapitra amin'ny zoma io zany i fagnarahagna io, dikan'izany anà zany mandehana malôha fa sabotsy anao mipody eo antsika mahita ny atao azy. Oa, misy olo moa ato? Mbola tsara Galbert a. Ah, Sara, ino vaovao aminao ato? He he, tsisy eh, vaovao amina avy agny. Hum, de efa i Ramalala manko izy ty ka de igny mahatonga anay mivezivezy aty de efa magnaraha igny avao any. Ao za ndraiky, otrino mamoletry mena zahay oi. Ray tapitrisa izy ty ato. Sady izaho koa izy mama, raha iaho any lasa vinatonareo, anareo tsy mizaly laoko zany, na ino na maligny tadiavinareo na sigôgny da misy aby aminay agny. Eh marigny zany Ravinanto eh! Akory zany Jofa ô! Tsy ambelantsika agny i Léopold ndraha igny! Karaha tsy hagnano raha baka efa hitako izy igny. He! Sady za amle zalahy igny efa commence hagnetraka an! Tegna efa tsy haiko raha koragnina e! Ah hitanareo fivadiany, ah mbola sombisombiny fotsiny manko tagny nandehanareo tagny igny, ka hitanareo zany ny nindesiko aty misy vola io, io izy, io iraisinareo agny raha io de avelao agny ngarainy zany ngaraha efa tsy hahavita raha zany. Tonga de efa atasika eo taratasy tonga de efa bataiko gn'anay da ity gn'anao de ity gn'anay da lasany eo zay. Ah Jofa eh, alaigny rô izy Jofa oe, ambelagny tatô izy igny Léopold-ndraha igny e, vôla fa ambony latabatra i. Ary complet vôla ataondreo, atakory eky tony ihany zalah eh. Akajiko izy tony ihany e. Eh asa be, andraso malôha i Armela-ndraha igny antsôvy igny. Armela! Armela-nay! Alô, manteraka ena. Ah, nanakôry papa? Oa, karaha fa natambolo latabatra ndriky vôla. Anà malôha agnapitrahagna fagnontaniagna. Amin'ny zoma ho avy rô bôka tapitry vôla ndraikin'i Léopold. Or vôlan'i Galbert toa fa pare i. Nihin'i Léopold zany mbola tsy hay hoa mbola tantara be asa manakôry. Ke ino hevitrinà ô mbô marazahay? Io eh vôla fa mipetrapetraka ambony latabatra i hagny. Ary vôla tô ihagny hamaha problème antsika amin'ny fandindihanagna an-tragnon'ôlo. Zany efa tsy tokony ambara nama fa efa hainà raha magnano zany. Hum papa eh, aleo fô iambesantsika amy zoma zany fa le ologno tô boka tegna tsy lany ke, tegna ah tsy possible papa eh. Oa! Zay ho'a le zaza misy andro eh! Ino ma raha tegna tsy itiavanao azy? I volon'azy, i afaka borisany agny, avake ino koa raha tsy tianà ambara za? Izy mahavelogno anà, izy olo mazoto miasa. Sady izaho izy Armela a! Raha izy koa anao tafiditra agnatin'ny tragnoko agny, anà tsy magnaraka anay mandeha an-dranomasy agny, agnatin'ny tragno ao anao mihinagna azy fotsiny gn'asanao ao. Hitanà zany Armela, fiadanagna koa nihinao amizany e! Anà mbala hitavandra Léopold be mizezesta be amy solomaso igny, tsisy monaikan-draha aby izy amin'ny. Ha zalahy e! Sady fotony asan'le zalahy igny kony tsy haikay na ino hasanazy akagny fa izy mijikajika magnaraka arabe fô hitan-tegna. Tampoka mbonga ho anao 3000 hely. Ôhô! Ho an-Jagnahary eh! Ahazo sa tsy ahazo? Igny amo tsy mpangalatra akôly izy tena mpamaky tragno. Tsy hay asanazy igny, eo izy igny mizezesta mitety lalagna fô. Sady antsika atao boka laniny i ologno igny fotoagna fa tsy possible izy hita re tapitrisa am harabe eo agny tsy ahitany zany. Oa papa ndraiky mamy e! Anare kony efa nifagnano fotoagna aminazy hoe vôla ndraiky e! Mbô mbola malôha tapitry vôla ndraiky zay vao nare mandiniky raha magnano izy kô tsy avy eke magnatriky raha zegny. Manjary hifagnome tsigny baka tsika tô hoe papa. Ary zao ary izy telo mianaka e! Raha zany manko efa tsy ela koa zany, am zoma manko raha zegny tapitry de tsy magnino araka zegny fa am sabosy aho ho avy aminareo atiky. Zay araka marô izy fa ndalo zaho e! Indesiko vôlako io am sabosy aho ho avy. Ok, tegna miala tsiny aminà Galbert e. Koa, koa nagneky ana zay zaza lefaka tô hum, afa haiza fiadanagna tsika ohatrizay, afa nihinagna voky be zahay tam tsaboraha nare, afa feno aby gny kalibanô ny kibonay jiaby. Sady mampihenahena hoana fandehan'ny molitry tsy azo toy, io fô kony mampodigny aby antsika io e, aiza koa hinanagna amin'ny andro niany toy e, aiza. Sady zao jô fa o, mbola miaraka reny vaiavy igny ny moaligny. Za mahita koragnanareo igny ta hafahafa. Oh, anana vandiana eh, zany tsy marigny. Ara magnino anana morse hioriko azy zany e? Zany raha nivolagniny tagny anah nidagnadagnaka tafo. Azala, mbola tsy hainà koa moa teknikin-draha. Demande fogna regny fa eh tsisy olo tia hioriko azy zala he, sogny karaha vavan'ny makamba igny. Dikan'izany igny zazantsika zao ana detournement igny e? Mazava ho azy, izy igny. Vandravandra anao i Jôfa o. Ma, mbô mbola ho agny zalah koragnanare zegny e. Aiza koa moa tournée antsika tô niany e. Tournée ho ino koa moa ty dikan'ny tournée zany e? Tany hinanagna nalefaka i. Humm marigny anao e! Anjaranareo koa e, anjaranareo koa mizaha namanamanareo agny fa nomoaligny igny zaho. Atsika zay marigny tsary nandeha nihinagna tamin'ny ravinanto agny, manao akôry fandehan-draha agny? Agny tsy omby antsika moa? Ma, alefa kony izy tsy mandeha agny io e! Agny ndraiky misy hanigny. Aza mangala baraka tegna agny edy antsika tô e! Tsô manjary mampihemotro azy amy moletry zany. I tsy vaovaontsika baka tô hangoegna ankanigny antsika tô lasa hitanjareo agny maharivogna zare hangala zanakatsika avake. Aiza keky e! Barika, sajoa, avy edy amizagna egny dy fanjôzô magnagny. Atsika amin'ny toko telo mamasaka loky e, andivandravandragna. Ary izy koa magnano zany e, anà mizava hevitra e, fa zaho tegna lany kileo e, commence. Ary zay basy andeha agny, agny misy lalahy zay o mpiara-miasa taminahy talôha zay, agny koa dôko antsika niany hômagna e. Lalahy hein! Sao de lalahinao e! Le ndeha tsy hômagna fô fa korotiko agny niany. Za moa sambarana mitovy fagnahy aminao. Bon, ça va lalagna e, biby koa tsisy lôhany tsy mandeha, anà mandeha mitariky azy agny. Fa hainà appel edy e. Ary ampindramo za ady cola maitsomaitsonà igny ary miala o. He, hagnino, hagnino? Anà zike mbola hagnano cola zany. Itetitetika agnaboaboaka forme akagny moa? Nanà zala tsy ary magnaboaka forme an-tragno akato ke agny anao agnaboaka zany. Ary hela jiaby antsika mandeha mi-tourner mandeha an-tragnon'ologno anà tsy ary ndraiky magnano raha magnanjany. Tsy mazavazava lalahy mpiara-miasa aminà zany. Allo ataovy na fô robe lava robe fisikinà igny allo. Atsika baka tokony hahazo kaboka tsara atany rô ratsy satria sosotro agny hegny anà. Mbô mila miteratera za amizay izy mazoto hagnano kaboka tsaratsara. Tô edy mama sikino agny collant tô o. Avy eo ino koa ilaina? Avakeo le lambanà le mipetapetaka amy hegny hely igny tsy haiko ny ataoko izy igny ataoko body. Ah, le violet igny zegny. Oa mama, collant de ampiarahigny amy body tsy ndraiky hiboaka eky fotry. Ehe, zany kony efa tsy eo agny ake haly fa tsy atao fô zany agny. Ary tô basy ndray. Ao zay, za fa izy Jofa oe. Chérie mon amour, ino moa famangina tampoka ty e? Ehe, tsy izany ma mbô mahatsiarotsiaro anao ô. Tsara bika, tsara endrika, tsara vatagna anao ty mon amour ô. Fa magnino moa klera tsy elanao vadinao iny? Anao anie veloko e, za olo manam-bola be e. Heky ndry kony anah manam-bola mandresy e. Fa na iro maro vaiavy e. Zany anie madame Claire manjary ajanona e. Tsy hainao hoe tarehy ratsy tsy azo ovana fa ny toetra ratsy azo ovana. Ya de ahoana diny zany programme-nao? Eh tsy zany moa. Zao tô rô hinamatsagna aminah tô e. Haligna agny za vô mody. Hadray, ga nisaraka nare? Eh eh tsy nisaraka moa. Zay bôka samy mampirafy. Za aminjay nandeha nagnatogno anah tô. Hay, samy soma ratsy zany nareo. Tsy maninona zany fa tonga de mandrahô zany e. Aty mihinana de aty mandry koa. Ah, mandresy e, za tô tsy ho andre tô edy e, mihinagna fô. Hay, tsy manino zany e. Anao fa tsy vahiny ato e. Afaka tonga de mandray vilagny de mahandro. Keo zandriky, ino kabokatsika niany? Tsy maninona zany fa monoko koa anao koa nakany e maro be agnaty rova ao e. Ma, tiako eky zany mandresy e, sady zany kony raha tsy efozako anah na hira mahakarakara marigny. Ke manankory, tsy antsoviko eto ho agny anadahiko ndraiky zanako zay niany e. Ha? Haninona aty? Anao raiky anie natsoko aty e, haninona aty ampiforongonareo? Ke zy baka tsy zany moa, zanako baka mampalahelo zah. Ave anadahiko koa mipetraka aminay eo ka, ary zah koa tsy eka azy re, tsy raha mahay mahandro. Ty ndesiko eto aminjay baka zare. Ya afaka antsoina zany fa tsy tiako mangelingelina resaka tsika a. Ya zany tsy mangelingeligny, zare mpizahavagna tele iha tsika ve koragna araiky atsika roa. Ya antsova azy zare fa za ndeha hamono akoho, le akoho matavy be ato vonoina. Ok ary. Oa, hela mandray téléphone koa le lava peky be tsy manjary igny. Allô? Allô? Eh, akory, nankory moa soa iagny? Top moa raha ao. Are oe, are mavia. Akory hatrany, volamena sa safira sa varahagna? Moi, safira izy ato e satria akoho izy ato. Oh ma, eh eh, tsy jijy tambagna, avy zahay. Ary sakafo regle oa ty fandehan'ny calcul ny kapoaka eh! Efa calculé kapoaka zany, za moa mbala ampianarina zany koa. Henigny kapoaka lokony ihany. Aô, avy zahay ndraiky forongonay eh! Ok ary. Chérie a! Aza ela be hoa tonga de efa reto rano fa afahamatiko le akoho. Ah ia ok basy. Chérie a! Mbo asory lamba koditranao reny fa ty misy lambahoany f'ireto e. Ah ia misaotra basy am'tomo skiniko izy toy. Avelako anao chérie fa za ndeha hamena hanina kisoa a. Aô ia andao. Voilà! Tragnon-jovy moa izy idirantsika i papa e? Ehe, na za ko mbô tsy mahay fa atao adresse nambaran'ny mamanao e. Ody! Ôlo! F'inona ny anareo zay ramose? Azovy tadiavinareo? Eh, mitady Claire zay. Ah, anao zany le anadahy nambarany zay? An-trano ary izy, tonga de midina agny. Ok, misaotra betsaka ramose. Ino raha nivolagniny lalahy igny te papa? Ana anadahin'i mama? Matoky tsara mama ny antohogno. He! Za boka nahita izy nindragna cola anah igny fa heky edy soma ratsy. Maharegny lavatsofigny anazy gauche droite ny any. Dikan'izany boka eda heliky lalahy magnome hanigny kisoa io. Sagnatria ny vavanao. Ke za zany hihinagna am rafilaky moa? He! Ke saiky ny mama hitondra anao ato o! Bon, aleo tsika hiditra akato. Ody ato ramamane! Oa! Mandroso, midira. Afa vola mba hoany sala? Oa! Anao tô moa raha nankory e? An-tragnon'olo koa anie za tô e. Mahandro. Avake lamba tô tsy tiako ho feno setriko an-dakozio akato, alako tsy ho maloto e. Ary nagnino basy mama papa tana tany anadahina? I fa code-nes papanao edy e. Na za teto zay nindesiny tagny tamy tsy haiko ebony vaiavy zay na tany anabaviny koa za. Zay. Ampianà za ary miala hoe tsika andeha handoky akaho anà ndreky Jôfa mizava télé ho arô. Rô ka nalaina azy rô milalalala na magnera mi-poser herka ny vitanàna niany e. Hum, nizaha film edy antegna. Nanakôry, ino tsara rô io akao e? Akôho zahana to moa raha magnankory. Ary mialà tonga de efa mitsompim-bary e henigny kapoaka alokintsika. Ao i hafa tonga dia atako izany. Chérie a! Avia vetivety moa e! Avelao zareo hikarakara dia aty tsika roa miresaka tsara. Voilà! Ino raha nikoragnin'ny lalahy igny teo e? Mbô regnin'i Papa ndraiky koragnan-jareo igny te? Papa amin'io agny variagna mizaha télé mitélé maresaka be io a! Raha mandalo atsy regniny ho anao e! Ando aiza moa tsika tô mandresy e? Atsika misamborana ato tsika mandrimandry sady mikoragna e! Tsy afainao moa le kôdy? Anadahiny raiky zanaka anah mbilao dakozia any reo mikoragna agny, agny reo mahandro agny. Aô, tsy magnino ary zany e. Akory, toko hifanapody anie tsika killer e! Za anie manambola be, katikaty misy, tsisy raha mahory anao raha mbola am fiainana zany e! Za koa tsisy namana. Eh, izy koa magnanjany mandresy andraso hely malôha za handinika eh, tegna hitako ndreky fanagnandrahanary moa. Avia moa mba mandrimandry marikitra za eto e. Oa, aza magnan'io ady, andro mafana be zany, alô andrasagna hely tatitateka eh. Tsy maninona zany ianao mipetraka ampofoanako eto e, sady ventilateur anie io mandrivotra be tsara e, ka manitsinitsy tsara anà. Oh ya, oary mela ô, nagnaiza mama manah igny ty? Tsy haiko fa hisy teboka nantsovin'ny lalahy nampandroso antsika agny amin'ny efitragno ambadika eka agny. Voa zalahy, losogno aiza izy an? Losogno aiza? Ambadika eka ho zazare amin'ny tragno hila agny. Ana, ana ody mandresy. Oa, za koa mataky. Io tsy magnino ah, vao kidikidy zaza tsika ty, tsy magnino lahy. Amo ah. Oa zalahy, sao dia mba fa tafahoatra loatra raha magnantoa zalahy ke mbola ihanigny fôgna. Toa niany ndraiky manjary tsy tafanelin-kanigny koa e. Ah, korontan-keka ato reto niany. Oh. Oh reo ato, ino ma kidikidy magnantoa zalahy? Ha vallah, tapaka moa film Van Damme zay raha natao vallah. Hein! Za kle raha tsy tia fatifatin-draha magnantoa ty sakavy ambarako anao e! Oa Jofa, mbô mahaiza code edy hi. Mot de passe nazy zalahy fa mahazo loatra fa mahery loatra tô tsy tiako e tsy diniky atsika zay ana zay miboaha fa tsika hody oh tsy mety. Ke tsy hihinagna zany atsika tô niany? Afa ny fody vavony anahy tsy malany hanigny zany fa ndaha tsika. Ha zalah. Manakory tsara zany, ino moa problème? Ino moa klera tsy anadahana? Za le kely tsy anadahy zy zy vadiky vadiky antragno zanakay i hagny zay. Tsara hazava aminah koa programme nay indy hihinagna hanigny agny fogna zay vake fa voky igny mo. Lefaka tsisy fagnahy. Ndana mandeha agny aby anareo e! Efa talentanareo fihinanan-kanina an-tragnon'olo io. Sarotra baka fiaignana, kabokam-bary fa miakatra. Fianakaviana ratsy taiza. Ary mialà! Oa ary mialà ô! Alô tsika hody eh! Oa, nanakôry koa mama? Ravamegny moa raha tô niany tsisy tsabo raha. Anà miboaka zaza io. Iadanà saika ialantsika i mamanao amin'ny le zalahy fatifatin'le zalahy mpagnome hanin-kisoa i. Hum, indesiko ekô reto eh, miaraka amin'ny vary fôtsy alatsika amin'ny sac à dos na ato antragnonay ao agny mahandro azy. Zay, mbola ino koa, alôtsika e! Zay mandresa eh, veloma moa, azafady eh, nampanahiragna anà zay eo igny. Andà foana fa tsisy raha alaiko anà, mpamadika. Andraso koa jereviko zavatra andrahoin'ity an-dakozia ato. Oa! Aiza moa le convenu teo? Nandesindreo any. Volony mbola tavela tsy notsinaina agnaty koveta ato. Ne koa zany andesindreo? Maty aho Andriamanitro ô! Mbola tsy nifôha fogna mô ôlogno regny andro amin'ny kony farantsagny. Za amin'ny kony efa diso ka mahonkôgno tsy mety regnindreo e. Sô de lah zare igny tsy ekato antegna reraka miandry zareo aketo magnonkôgno, midaladala, tsisy olo mamaly. Humm raha zao ve ke mbaravaragna tsika rô ramamane e, ary zorondre vaiavy e am robe mahintigny be roy, mitsanga zozy be rô. Ary zey moa tsy efa vaiavy tompon-tragno igny koa. Aha, rô ana tsy izy e! Izy rô ndre tegna mbola tovovavy. Sady araiky rô ndre lavalava hely toy izay tompon-tragno igny pointa. Ah, ma, raisaho anazy ndreo e! Izy io koa no mama nitondra menaka italiagna igny. He, tsy ndraiky ndihinagna toy, hitako fa tesantsika tô niany e. Ma, za ndraiky ny amin'igny tsisy atahoragna satria o, tanare vatana akôho nivolovolosiko tagny raha nangalariko natako agnatin'ny kitapo ato, avy aminjay o vary fotsy eny kapoaka. Tsisy olagna zegny. He, ino moa tsy olagna amizay zany? Tadiavinao moa zany mbola amegny azy? Na zany efa tsy mahampy barika ndraiky damizagna ndraiky sajoaka e! Mbola amegny azy moa? Impossible zany. Oala he, areto moa raha taiza? Ambarako misy olo kony agnatin'ny tragnonareo ka. Zava ny fiambesagna teto, reto moa raha fitaiza? He he, zay tô ngiavina mangôly tarôho, mbola tsara malôha anangy. Mbola tsara. Atoko ne nde menaka, mbô torinao eky niany mitaly zanga he, ary za hi tegna hidokodoko akato koa. Aô, tsy magnino zany, sokoafy tragno ary mela ô. Ao, mandroso aby atsika e. Manao akory zany? Ino eky hevitra am raha magnantony ihany? Oa, môra zany Jofa, vary fogna lokontsika, kabaka tsy andrahogny. Avake ranampango fogna kigny raha atantsika kabaka niany e. Izy ave lôsogny igny tsika ave magnamboatra akôho i atantsika kabaka hariva. Eya, mahomboana tetikina zany. Izy niany koa tsy tianagna ranampango, heno fa magnaboaka vôla agnanaovagna raha ake. Avia ange he, avia atsika hanomboko hitaly. Aô. Hermelao e, hinagna tô iariadanao e. Ia, hinagna tô zare. Zany koa raha antony nandokisako fontro be io. Sady mikoragna mahakasiky tsaborantsika amy zoma io koa. Dikan'izany bôka tsika tô io mbola tsy homagna akôry tsy zare ho avy eo. Ia, tsy maintsy hiambesagna baka zare satria olo gedantsika. Ma, zany zare efa avy magnonkôgno zany jôro e. Ode! Ia, entreo zy vazaha mandroso are hiady ndraiky nini. Oh ye, ma, lavitry laha aminare tô ravinanto e. Ia eh, kabarinare avy an-tragno. Eh eh, mbola tsara malôha anao ô. Eh eh, tsaratsara fagna e, ny fiambony zegny mandigny anare fahavianareo. Eh eh, avy zahay tô ravinanto e. Hitako rendre efa en position raha jiaby efa ambony latabatra mandigny fahaviagnanay. Ia eh eh, are koa nefa mangala place edy hiady ndraiky nini fô tsika hihomagna e. Eto ana mantotro papa e, ave mama ndraiky mihilana eketo agny. Zay sy Léopold Joro aminjay mihilana eto agny. Ho anao, atakory manko ve tely ô? Asiagna hanigny papa izy tô. Tsy mbo hitanao moa io kapila io? Ehe, tô fogna, le mikapila tsy mahampy azy. Ary manakory koa ndraiky moa plateau gedaboe io tô iagny Antanamarin'ny mamanao io? Wa, asiagna hanigny mama zy Popola wa rô. Hum, hafahafa hoana raha tany ologno reto e. Wa zalah, efa heram-bavany zalah kovety hely tô iagny mbola tsy eto ambelan'i Hermela fô. Wa zalah, mboa zaho elako ny plateau misy hanigny nini tô e, efa milongolongotry tanety mbola ampiagna fô. Eh! Ireo fa fontro loatra eky e! Ouh! Mbola en position fô i ravinanto fa calme anà. Ao aza aza miasa lôha aby moa. I mbola izy fô. Ah, azafady aminao Dermela ô. Firy kapoaka moa tegna vary nalokonao igny any? Sivy kapoaka nalokoko tô chérie. Ah, Zagnahary an-tany masigny, sivy kapoaka lasiteka iny ilefaka. Ouh! Azafady fa zah tsy mahavelogno reto eky fianakaviagnanà reto e! Ke manakory zany moa le ravinanto? Eh, eh, mbola dinihigny edy e, samy tsara. Moletry nampihenahena. Tantara nosoratan'i Franco Razafimbolava. Mbola hitohy.